Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ilay alina nangeroka. Nosoratan'i Randriamampihavana Jean Denis. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Le Mec, Fetra Sarobidy, miaraka amin'i Vantsoa, Ny Ravo, Oly ary Salohy. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa. Allô? Bruno ihany lesy ity Rolf a! Ka za anie ity tsy avelan'ny neninay mivoaka mihitsy amin'izao faran'ny taona izao e! Aa, tsy izany lesy a! Izy irery hono ny ato dia tsy avelany ako. Sady mbola tsy milamina mihitsy nge le afera maloto nataon'ny lisany tamin'iny e! Dia izay no tsy amelany ahy hivoaka ny trano ato. Ah, eny e, aleo ary lesy fa hiezaka handresy lahatra an'i Neny ihany aho. Raha misy paika ny hivoahako dia miantso an'lisany ihany aho. Izay fa hiezaka mafy aho e. Ok lesy Rolf a. Dia inona ary izany ny atao e? Neny ity tsy mamela ahy hivoaka hiaraka hanao faran'ny taona miaraka amin-dry zalahy. Nefa ry leroa no misisika ny tsy maintsy andehanako. Aleo rangaha ho any amin'ny eny aho dia ho tambatambazako ihany izy a. Ary hitetiavako fika ny fahafahako mandeha. Sady impiry hanao an'izao anefa fa tsy indray mandeha ihany ao anatin'ny taona iray e. Mamarana ny tranainy dia mitsena ny vaovao miaraka amin'ny akama. Ah, Neny ô! Efa namasaka ny sakafontsika hariva sady nga Neny izany e? Fa efa amin'ny firy koa ary izao ry Bruno tsy mbola hamasaka sakafo ihany a? Sady avia aloha za ampio hitatitra an'ireto any amin'ny efitra fihinanana e, dia hihinana amin'izay tsika. Fa nga sakafo be sy maro karazana koa no nokarakarain'i Neny tato no ilana hanampy sy hitatitra an'ireo any e? Eo re ampio aho hitatitra an'ireto fa aza be fanontaniana eo ianao ka. Sady mba impiry miantso anao koa moa hoa raha tsindraindray ohatr'izao ihany e! Ka inona ary ny asain'i Neny ho entiko e? Ireo laoka sy lasary amin'ny vilia baolina mifanarina ireo entinao fa za hitondra vary sy ranovola e! Eny ary e! Andao ary Neny a! Sady tena tsara sy manimanitra ery nge izany laokan'i Neny izany e! Humm! Fa raha tsy diso aho dia Toa fofona vorona mihitsy izany renioroko izany ô! Ka faran'ny taona koa ve anaka ny andro dia tsy aleo ve mba manao metimety a? Zara aza nomen'Andriamanitra tombon'andro ka tra-pamonjena ohatr'izao tsika ko. Ka karakarao amin'izay ary zato izy hohanina fa ohatran'ny mampilendalenda fotsiny mihaino ny fofony ry neny a! Sokafy ary ireo lovia misy laoka ireo fa efa voaloatrako ny vary e! Ka ataovy ary ny vavaka ry neny hihinanana azy a! Anjaranao ange no mivavaka mialohan'ny sakafo hariva anaka e. Ka ataovy aloha ry neny fa mbola ohatran'ny tsy ao mihitsy aho ka. Ao ary hivavaka tsika e. Misaotra anao izay Andriamanitra fa narovanao sy nomenao tombon'andro tamin'ity taona iray manontolo ity ka nahatratra izao faran'ny taona izao indray. Enga anie ny taona vaovao izay andrasanay mba hitondra soa sy fanambinana ho anay. Ny sakafo izay voaroso eto anatrehanay kosa. Izay angatahanay aminao hitondra hery sy tanjaka ho an'ny nofonay, amin'ny anaranao Jesoa Kristy ô. Amena. Andray anaka, tena tsy mahalala fomba mihitsy ange ianao izany e. Ny olona mbola mivavaka nefa ianao dia lasa nitsangana nandositra any an-davarangana any. Ah, miala tsiny ry neny fa tena maika be mihitsy ny antsoin-dry zalahy dia tsy maintsy nandray ny antsony aho. Fa iza anefa izany miantso anao izany e? Ka mpiara-mianatra aminay ry neny a. Fa mpiara-mianatra aminao iza? Ary inona no ifampiantsontsona amin'ity andro alina ity? Neny a, tena niangavy tamiko daholo ny mpiara-mianatra taminay rehetra fa misy alim-pandihizana famaranana ny taona izay ataonay nefa za re rony no tsy ao ka izay no niantsoan-dry zareo ahy teo e! Fa aiza ny atao izany alim-pandihizana karakarain'ny mpiara-mianatra aminareo izany? Dia iza ihany koa no lehibe tompon'andraikitra mikarakara an'izany ka? Ah, efitra iray eto an-drenivohitra ny anaovana azy e! Ary izay samy izay ihany no tompon'andraikitra mikarakara azy. Humm! Dia mba nazahoana autorisation tamin'ny fanjakana ny fanaovana an'izany balibalina-nareo izany nefa? Humm! Dia izay indray aloha no tsy haiko fa ry zalahy no nikarakara ny taratasy tany e! Humm! Tsy mazoto ny handehananao amin'izany bal bal izany ary Bruno a! Fa nahoana kosa ry Neny a? Voalohany indrindra aloha ry Bruno a! Dia tsy mazava amiko loatra ny mikasika izany bal ataonareo izany. Manaraka an'izany koa dia any amin'ireny toeram-pandihizana ireny no itangoronan'ny karazan-toetram-paratsiana sy mety hitarika any amin'ny vela-pandri-dratsy ka tsy sitrako ianao ho lavo ao anatin'ny vela-pandriky ny faharatsiana amin'izany bal kely indray alina tsy misy fotony izany. Ary farany koa, tsika mianaka ange ka efa nifanaiky fa any am-piangonana no niaraka hamarana ny taona e! sy hitsena ny taona vaovao anio alina. Sady ianao koa ange efa nanome préparation an'i Pasitera fa hanao fanentanana maro amin'ity sasakalina fiandrasana ny taona vaovao any am-piangonana ity e! Ka ny ankizy mpiara-mianatra amiko ange ry neny ka tsy manaiky e! Tsy maintsy mandeha hono aho. Tao anatin'ny ora iray izao dia efa olona firy no niantso anà teo hozy neny? Ka tsory amin'ireo fotsiny anaka fa tsy afaka ianao a! Manana andraikitra goavana tsy azo elana any amin'ny fiangonana fotsiny aho hoe dia izay. Tena ohatran'ny sarotra be izany ry neny a! Fa hitsangana ho aiza ity ianao fa tsy sakafo no hohanina aloha e! Jereo ange raha mbola nihinana mihitsy ianao na dia iray sotro ary e! Aleo aloha ry neny hijery izany fiara mijanona an-tokotanintsika izany a! Bruno a! Tandremo ange sao mikiry mandeha ihany ianao e! Mampitandrina anao aho izay Bruno a! Tena fiaran'i Rolf sy Dominique mihitsy io an-tokotany io. Ary tonga haka angamba ry lerony ka. Dia inona izany ny ataoko e? Andeha rangahy fa ze lalany ihany lalany a. Sady ze ndray mandeha isan-taona ity koa ve dia haninona e? Rehefa tonga ny taona vaovao dia asaiko aterin'ny zalahy ny fiara any am-piangonana dia amin'izay aho manao ny anjara-panentanako noteneniko tamin'ny pasitera. Dia ahoana anefa izaho tsy aleham-panahana an'ity mihitsy e? Atao inona anefa moa vola? Za nga moa mifoka sigara, za nga moa misotro toaka? Hum, andeha haka an'ilay blouse en cuir iny aho rangahy dia hitsaitsaika moramora hamonjy an-dry zalahy iny anaty fiara. Bruno! Bruno! Ho avy re ry neny a! Ary avia fa mangatsiaka ange ny sakafo e! Hanidy varavarankely aho dia ho avy e! Ary aleo hitsaitsaika moramora amin'ny tohatra amin'izay dia lasa. Veloma vetivety eo aloha ianao Ramama fa mba hanova feeling kely Bruno amin'ity tapak'alina faran'ny taona ity a! Afaka ora 5 ihany tsika dia hihaona any am-piangonana any sy hifampiarahaba. Zahay ve lesy ialahy vao mivoaka ato am-bovon'ny lisantory Bruno? Ah, ka zany ely ty saika tsy afaka tao e. Ah, tsy navelan'i neny nivoaka tao aho fa nandositra fotsiny aho zao naka ty io. Eh, ka andeha lasa tsy andeha, hein? Ah, nahoana letsy any tsy andeha? Tsy andeha ve aho dia hivoaka ohatran'izao e? Ka miakara haingana re lahy avy eto amin'ny devant e. Dia andao hipitsika fa efa sasa-miandry any izay ry lerondy. Ay, marina tokoa lesy izany e. Andao tokoa fa sao mivoaka manenjika ahy eo Rabôfy e. Lisany koa moa lesy efa bainina be ohatr'izao ka mbola matahotra Rabôfy sy fehezina Rabôfy ihany ko. Ah, ka tsy hita lesy fa tsy manana afa-tsy iny ange aho e. Sady tsy manana mpiray tampo aho no tsy manana ray fa dia izay sy Rabôfy irery e. Ka fatory tsara ary ny ceinture an'lah fa andeha mafimafy kely tsika. Ah, misy whisky lesy eo amin'ny boîte à gants raha ohatra ny hoe pince kely ialahy, dia koa ny sigara. Ah, za nga ity misotro an'ireny a? Ohatra lety. Na amin'izao famaranana ny taona izao koa ve? Ah, tena tsy mihinana an'ireny aho a. Mazotoa lisany. Tena tara mihitsy ange laha izany ry bainina raha izany e. Ah, dia aiza marina ity Rolf ny direction antsika ity a? Eh, ka aiza moa fa tsy any amin'ny boîte any lesy ry bainina. Fa mialohan'ny andanantsika any dia andeha haka entana kely any amin'le akama mpamatsy entana ary hono tsika mitsamy a. Vao hamonjy an-dry lerony any amin'ny boîte. Ah, fa entana inona ity ny alaina? Ary aiza koa ny angalana an'izany? Bizina lesy izany ry bainina a! Entana avadika bizina hoentintsika hirevena hamaranana ny alin'ny taona tranainy ary hitsenana ny taona vaovao lesy izany a! Eny amin'ny sisisiety eny no angalantsika amin'ny samy manio entana io. Hay ve e! Sady za koa anie lesy Rolf fa tena tsy aleham-pananana mihitsy izao e! Nandeha tamin'ny tanam-polo fotsiny aho nivoaka tao am-bovo tao. Iss, tsy taitra lesy ialahy ry Bruno a! Hilalao sifra bobaka be lahy anio alina fa aza matahotra. Fa zao an! Mila miara-mihetsika amiko fotsiny lahy dia sasahana daholo ny tombon'ny bizina izay atao. Ah, dia misaotra mialoha lesy Rolf a. Hikirakira vola ihany izany ny tanan'ny bandy anioko. Inona moa lesy no tokony hisaoran'ny lany amin'izany ry Bruno a? Izany ange ity no maha mpinamana e! Dia mifanavotra sy mifamonjy. Sady ialahy koa ange lesy tsy adinoko mihitsy tamin'ireny fanomezan'ny lasy papa rehefa mibosoka hoe misy problème tsy haiko ireny any an-dakilasy e! Ohatran'ny ity. Fonona an'lah angaha izany maneno izany? Tena rabaovinay ity ity miantso ity a! Allô Neny? Fa aiza ianao ry Bruno no tsy ato an-trano a? Miantsoantso sy mitady anao eran-trano aho izao nefa tsy mahita anao. Tena miala tsiny aminao ary Neny fa nalain'ny namako tato dia tsy maintsy nandeha niaraka tamin-dry zareo a! Saingy tsy maintsy mamonjy any am-piangonana aho e! Rehefa mipaika ny amin'ny 12 alina amin'ny taona vaovao. Izany ve ry Bruno dia mba mety a! Maninona anefa ianao no tsy niera tamiko akory hoe handeha fa dia niala tsokosoko tato an-trano fotsiny e? Ka efa niera taminao kosa ange ary Neny fa tsy navelanao handeha e! Dia izay no tsoahako an-tsokosoko taminao. Sady tsy ho ela aho dia hihaona amin'i Neny. Hiala sirika amin'ny mpiara-mianatra amiko fotsiny. Tena efa mihamaditra mihitsy ianao anaka ankehitriny ka. Tena tsy mety mihitsy izao ataonao izao. Fa inona koa ary no mampitomany an'i Neny ao e? Hiverina anie aho fa tsy hoe hijanona mandra-maraina aty e! Matoa anie anaka miteny anao hoe tsy mety ny handehananao any amin'izao andro alina izao dia misy antony izany e! Sady fantatro ihany koa fa ny tany tsy milamina. Betsaka ny fakam-panahy mety hasolafaka anao any. Fa angaha akory neny za zazakely na hoe tovovavy ka atahorana ho voan'izany a! Efa olon-dehibe aho sady lehilahy fa tsy zazakely na vehivavy. Eny ary anaka fa efa lehibe tokoa moa ianao ka tsy miraharaha ny tenin-dreninao intsony e! Fa manao izay mahafaly ny fonao sisa. Tsarovy nefa fa fitiavako anao nandrarako anao tsy handeha hamonjy io balibalina izay mahafatifaty anao io. Tapao any amin'izay lesy izany forona an'lah izany fa tonga tsika. Ah, zay ry nefa afaka ora vitsy mihaona aminao any am-piangonana ah. Mba lava koa lesy izany resaka ifanaovan'lah amin'ny bôfin'lah izany ry Bruno ka. Sss, mandreraka mihitsy lesy rabôfinay ah. Be ranomaso ohatran'ireny misy maty ireny ve le? Mbola tokony hinono aminy kosa angamba ny lahy nefa lozan'ny lahy mandositra aty. Sss, le tiako lesy. Aleo ajanona eto ny fiarantsika. Fa aiza aloha izany entana nolazain'ny lahy ho alaintsika eto izany e? Andraso kely aloha e. Allô? Allô? Rolf bandy akama ihany lesy ry bainina a. Ahan. Efa tonga eto izay zao ka. Ka zao e. Ho entin'ny lahy le entana dia atero amin'le fangalanay azy fa misy bandy akama izay mandray azy eo. Ka efa eto mihitsy lesy izay zao fa haingana lahy. Ain! Asaiko mijoro eo amin'le poteau an'i Jirama io lery de tonga de omeo azy le entana. Okay lesy bainina a, milay. Ah, zao no ataon'lah ry Bruno a. Mhm. Mandehana ialahy ery amin'ny sampanan-dalana avaratra ery a, fa misy razoky hanolotra sakôsy an'lah eo, ary de raisin'lah zay sakôsy zay. De miverena aty anaty fiara ialahy fa io le entana ao avadika bizina. Fa entana inona anefa aloha izany e? Mandehana lesy alaivo fotsiny fa rehefa tonga ato anaty fiara ialahy ho fantatra ialahy ihany izy a. Ary ainga ialahy fa sao tonga eo ihany lery e. Lasa re aho e. Concert? Hmm? Hitanao io fiara 205 mijanona ao sisin-dalana io? Ah, hitako tokoa inspecteur Volana. Matetika mihitsy no ahatarafana azy io mieloelo eto ary mandray fonosana entana aman'olona Hmm? ary dia mitetitety trano fampandihizana izy ireo avy eo ka araka ny renseignement nomen'ny mpitsongodia sasantsasany a Hmm? dia mpivarotra zava-mahadomelina amin'ny zaza tsy ampy taona amin'ireny trano fandihizana ireny hono ny, ny olona miaraka amin'io fiara 205 kely io. Ee, jereo nge fa misy tovolahy kely nivoaka iny izao ary andeha ho aiza ny etaly izany e? An? Ah, raha mitombina ny renseignement nomen'ireo mpisafo namantsika dia handray entana eo amin'io toerana io iny tovolahy kely iny. Ee, eny tokoa. Iny izao misy rangahy anankiray nanolotra sakôsy aminy dia nifanolotra an'ilay sakôsy fotsiny izy ireo dia samy lasa. Iny. Iny fa niditra ny fiara nialany ilay tovolahy kely nitondra an'ilay sakosy natolotr'ilay olona nanome azy teo. Midira haingana lahy dia andeha hipitsikitsika e. Ary toa sakaosy mainty kely tsy misy n'inona akory ity ty nacelle nalaiko Rolf a. Tsy taitra elah ry bainina fa ao anatin'io ny entana. Ary ando haingana dia tena amboary tsara ny ceinture an'lah fa hiaintsika. Reny fa lasa Andriamatoa Commissaire a. Ka zao e, andao arahana vato aoriana izay alehany. Mandeha mafy mihitsy anie izy ireo izany Andriamatoa Commissaire e. Ah, tsy maka aiza ireny inspecteur Volana. Aleo arahana lavidavitra fotsiny sao mahamana ry zalahy raha ohatra hoe mahatsikaritra antsika. Sady tsy mbola fantatsika marina ange aloha izay mety alehan'ireto e. Fa izany hoe ny azontsika atao dia ny manaraka an'izay alehany hahafantarana ny tena marina hoe hitondrany an'iny sakaosy iny na koa hoe inona iny e. Haha! Tena mampalahelo mihitsy Monsieur le Commissaire ny mahazo ny zatovontsika malagasy e. Hum, izay aloha dia marina e. Zaza mbola tsy ampy taona akory dia efa mirona any amin'ny fidorohana zava-mahadomelina mahery vaika ny ankamaroany. Inona re no mety ho antony e? Ah, io indray aloha dia betsaka Inspecteur ny mahatonga ny zatovo tsy ampy taona mirona sady amin'ny fidorohana zava-mahadomelina. Voalohany indrindra aloha dia eo ny fanabeazana ao an-tokantrano misy azy ireny. Mety hoe fototra voalohany mahatonga ny ankizy hanaotao foana satria mety misy toetra tsy zakan'ireo ataon'ny ray aman-dreniny ka mamono eritreritra ny fidorohana zava-mahadomelina izy ireo e. Na koa hoe ny ray aman-dreny mihitsy aza no manome vahana azy ireo amin'ny fidorohana amin'ny tsy fanoroana azy ireo ny voka-dratsin'ny fihinanana zava-mahadomelina. Loza! Dia lasa manome vahana an'ilay tanora. Ka raha mbola vao tonga taona anie ny tanora lahy sy vavy dia tokony hampahafantarina azy sady ny voka-dratsin'ny fidorohana e! Na toaka izany na sigara. Indrindra moa fa ny rongony izay tena fototry ny faharatsiana. Ary tokony hiady sy hampahalala ny tanora ny fiarahamonina rehetra e! Miainga avy any amin'ny ray aman-dreny ao an-tokantrano, ny mpanabe any an-dakilasy, ny fanjakana foibe sy ny sisa e! Hum! Jereo anie e! Tena ohatry ny mandositra antsika mihitsy anie ry zareo izany Monsieur le Commissaire e! Tsikariny angamba hoe manaraka azy isika a! Ee, nefa izao fandosirana antsika izao nge midika fa tena olon-dratsy ireo ka tsy azontsika avela intsony ireo na ho aiza na ho aiza e! Hum! Lasa, aleo ampitomboina amin'izay ny vitesintsika ary e! Fa maninona l'ty lah Rolf fa mandeha mafy be ohatran'izao a? Fa tsy kobon'ny lava ireny fiara ampiraha manaraka sy nanenjika antsika teo ireny e, hein? Fa maninona aloha tsika enjehan'ny polisy e? Fa nga tsika reo lahy olon-dratsy? Za koa ra lesy mba gaga ko. Ka tokony tsy mandositra azy ireo mihitsy ialahy e! Elah ty lesy tena vendrana mihitsy hein? Heverin'lah moa fa tsy ahitana hakianana antsika foana ireny polisy ireny raha hoe tratrany teo tsika. Indrindra moa fa hoe fety ny andro izao. Mba milamila chiffre koa ny letia ry lerony izao a. Ka inona anefa no tokony hanakianany an'lah eo e? Fa nga elah nanao ratsy na sa tsisy papier ny fiara hoentin'lah? Dray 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 calme elah ry bainina. Misy papier mihitsy ny fiarako ary tsy olon-dratsy araka ny filazan'lah izany tsika. Fa ny tsy fantatr'elah dia izao. Dia mety ho elah mihitsy ange no raisim-potsin'ireny polisy ireny raha toa ka hoe tsy nandositra azy ireny ohatran'izao tsika e. Fa nahoana ka? Tsia, zany ve lesy dia tsy takatry ny zanaka atidohan'lah hein? Elah zaza tsy ampy taona dia enjehan'ny polisy raha mirenireny tsy misy direction amin'ny alina ohatr'izao. Hum, fa angaha tokoa moa elah io izao efa mba manan-kara-panondro ka? Ah, tsy mbola manana ka. Ka hitan'lah ary izany. Ah, ka ahoana ary izany izao ny atao e? Ary inona ny hijanonantsika sy elah aty anelakelan-tranon'olona aty? Calme elah e, zao a. Ajanony eto ity vam ity a, dia mandray taxi tsika sy elah hamonjy ny akama rehetra. Ah, ka raha misy mandroba eto ny fiaran'lah dia ahoana ka? Tssy, tsy misy mandroba izany eo ry zandry e. Fa zao a, ho entin'lah ity sakosy misy ny fananany ity fa za kosa aloha hisakana taxi andanantsika. Ao ary e. Mivoaha lah dia babeo sakosy io e. Ary aleo aloha hidiana tsara ity fiara ity dia hiainga amin'izay tsika mitsamy. Ah, io lesy misy taxi malalaka be. Sakano lesy ry bainina. Ah, taxi. Ah, taxi. Ah, eny akaikin'ny résidence izay Ramsa. Miakara lesy ry bainina f'inona ary ity mihanahana ity a? Fa. Aiza ny viliany teo, monsieur le commissaire? Tena ni-dépasser an'ilay bus teo ry lerony dia tsy hitako hoe naketsy na keroko. Hum. Ngamba mety hoe nivily naka elakelan-trano ry zalako. Ary tena efa mety tontakely mihitsy matoa mahavita mirifatra ohatran'ireny a! Ka tsy isalasalana aloha fa le andian'olona mpamatsy zava-mahadomelina amin'ny zatovo tsy ampy taona araka ny renseignement nomen'ireo mpitsikilo namantsika le nandositra teo e, sûr an'izany aloha. Dia inona izany no ataontsika e? Izao no atao a! Mitety ny trano fandihizana na ny boite de nuit mijery ny zatovo tsy ampy taona na ireny le mpidoroka zava-mahadomelina na ny mpamatsy azy toy ny fanao ihany e, izay no ataontsika. Mety ho sarotsarotra ihany ny asantsika satria ny alim-pandihizana faran'ny taona toy izao dia tena fanjakan'ny tanora amin'ny hadalana mihoa-pampana. Ataony mihitsy ireo karazana ditra raràn'ny lalàna velona misy eto amintsika. Hum, tena asa. Ka na dia sarotra aza ange ny asa, tsy maintsy manatanteraka ny adidy napetraka tamintsika isika mba handry fahalemana ny tanindrazana e. Sady hiarovana ny zatovo tsy ho tafalatsaka amin'ny fotaka mandrevon'ny faharatsiana re Inspecteur a. Andraso hoe monsieur le commissaire, ajanony kely hoe manakaiky an'ry restaurant ry ne ny fiarantsika e. Fa misy inona inspecteur Volana? Tsy tsikaritrao ve ireo zatovo maromaro eo anoloan'ny hôtely ireo? Jereo ange e. Hum, mbola tsy ampy taona daholo raha ny ankamaroan'ny fijery azy a. Sady mamy sy efa mirediredy daholo izy rehetrarehetra, jereo anie e. Mampalahelo nefa dia tsy maintsy ampiharina aminy ny lalàna velona ko. Hum, ireny fa lasa. Lasa nahantositra raha vao nahita antsika nijanona. Hum. Haingana ry Carole, haingana ndry e. Tena vizana be mihitsy aho lesy Nestor a. Ah, fa nankaiza koa ary le polisy vavy nanenjika antsika teo e? Ha? Sao dia mbola ao aorianao ihany e? Aleo mihitsy aloha maka souffle kely eto am-bodiny ity poteau anjiro ity fa tena tsy ao intsony izy e. Ary nankaiza daholo ny ekipantsika rehetrarehetra sa voasambotra daholo ry lerony ve? Ka Prisca sy Fabrice ary Solange no hitako teo voasambotry ny polisy teo sady izy ireo koa nefa mamy be izay e. Izay no nahavoasambotra an'ireo. Tena tsy mety kosa rangahy ny ataon'ireny polisy ireny a. Andro fety toy izao ve dia tena maninona ny zatovo no enjehina sy tsy mba avela hirevy e? Ny anarany mba hoe faran'ny taona ihany ny andro. Ka ary setra sy rotolotra ary Fabrice tratra ny vokarongony teo anie no nahatonga an'ireo nanenjika antsika rehetra e. Ka na izany kosa ary ry Carole a, andro fety anie izao e. Tsy tokony hoe raràna mirevy sy izay mba tiany hanala azy ny tanora. Sady nga moa tsika moa nanakorontana ny fiarahamonina e. Tsy haiko mihitsy lesy Sady Nestor a. tsika tsy nihinana an'izay sakafon-dry zareo Tsy tany. haiko a, tsy haiko. Zarantsika fotsiny ary izao tsy voasambotry ny polisiko. Mba tsy voasambotra ohatran'ireo namantsika voasambotra teo ireo. Raha tsy vendrana koa moa tsika ka naiko ho tratran'ireny eo. Tss. Dia atao ahoana tokoa moa izany ry zareo voasambotra ireo e? Aha, ka azon-dry atao inona moa izy ireny e? Ny mety izao dia miantso sy manontany an-dRaolo fa anontaniana ny programa anio alina fa tena ohatran'ny tsy milay mihitsy ity faran'ny taona ity indray mandeha ity a. Mbola manana crédit nga elah? Ah, ohatran'ny mbola misy kely ihany ity ka. Allô? Ah, sy ny story any lesy Raolo fa. Fa aiza ry ty lisany a? Efa adiny firy lesy zay miandry an'lisany taty? Ka loza anie ity Raolo fa fa voasambotry ny polisy taty Analakely daholo ny ankamaroan'ny kil rehetra e! Zay sy Carole ary lesy zao ety efa niara-nandositra dia mba tsy tratran'ny zareo ko. Fa inona ry ty no ataon'lisany any Analakely a? Hein? Ary eny angaha moa ny fotoana nomeko an'lisany? Ka hoe aty Analakely nge lty zay ny hoe hiaraka handray vam mamonjy an'le toeram-pandihizana e! Le noman'lah hoe hanalana azy anio alina ko. De zao voasambotra zao ny akama e! Fa inona koa nefa no nahavoasambotra an'lisany e? Ah, tratran'ny piranana dizina ry lerony e! Teny amin'ny sisin-dalana teny dia natao ny koforoka nisamborina daholo izy rehetra rehetra. Soa aza lesy zay sy Carole fa nahay mipitsika ko. Dia aiza lisany zao? Aty anaty couloir ela kelatranon'Analakely aty lty misy anay e! Mandehana lesy taxi dia tongava aty fa lasa ihany ny fotoana. Efa amin'ny 9 alina ange lty zao a! Dai rô re, okay lesy e! Fa ahoana hono lty ry Nestor? Aa, andao aloha hamonjy arabe dia hisakana pikla fa hamonjy an-dRarolf tsika e! Dia ahoana ny frais? Aa, andao fa lery ny mi-payer an'izany e! Ndao ary e! Ary aiza ihany ary ity Carole mbola tsy tonga foana e? Ny andro anefa ity efa amin'ny 10 ora alina latsaka kely. Hum, nolazainy tamiko fa hoe hielina fotsiny izy amin'izany fihaonany amin'ny mpiara-mianatra aminy izany. Zao nefa mbola tsy tonga foana. Hum! Marina tsy ho afa-baraka amin'i Rafetrarivo mianakavy a! Amin'ny 10:30 alina no fotoana noteneniko fa hahatongavana ihany. Nefa izao izay mbola tsy miala aty akory. Mbola aiza akory Ambatobe andehananay nefa? Hum! Aleo mihitsy aloha antsoiny Carole dia anontaniana fa tena afa-baraka amin'i Rafetrarivo mianakavy eto mihitsy raha izao ka. Marina moa? Allô? Allô? Papa ihany Carole? Ay papa. Fa mbola aiza ianao ry Carole? Za nefa ato efa sasa miandry ny fahatongavanao e. Amin'ny 10:30 alina anie ny fotoana e. Izay no tsy maintsy hatongavantsika any amin'ny Rafetrarivo dadatoanao e. Tena ialana tsiny betsaka aminao re papa. Angamba Tena tsy ho afaka hiaraka anao faran'ny taona any amin'ny dadatoa hoe Rafetrarivo anio alina. Ah, oh ry Carole fa ahoana kosa e? Ka tsy avelan'ny mpiara-mianatra amiko hoe misy misaraka eto mihitsy nge izay e. Raha tsy tratry ny taona vaovao hono fa hoe miara-mifampiarahaba ko. Carole, ka ny mpiara-mianatra aminao izany no ambony noho dadatoanao izay nampitanao tamin'ny fianarana? Tsarovy anie ry Carole fa Tsy tody tamin'izao fianarana atrehanao izao mihitsy ianao raha tsy teo Rafetrarivo dadatoa anao e! Papa, raha vao tonga anie ny taona vaovao dia ho avy ihany aho e! Fa farafahatarany aho an, amin'ny 2 ora maraina aho tonga any amin'i dadatoa fa tonga dia maka an'i Sandra angaha papa izao a! Carole, tena manao kitoto mihitsy anie ianao izany anaka e! Sady raha ny fahenoako an'izany fomba firesakao izany an! Ohatran'ny hoe mamy ianao an! Nisotro alikaola angaha ianao io? Tsy misy an'izany re ry papa fa za angaha adala? Dia mampitandrina anao aho izay ry Carole a! Tsarovy fa vehivavy anie ianao e! Tsy misy an'izany hoa fa lety! Papa koa ve rangaha? Izay fa mirary an'i papa ho tratry ny taona vaovao afaka 2 ora a! Sy ny fianakaviana manontolo mihitsy moa e! Veloma vetivety papa! Carole! Carole! Ohatray tena notapahany marina. Ssy, tena hafahafa mihitsy ny fahazoako ny feony teo ka. Tena feon'olona mamo mihitsy. Efa nahiko ihany nefa tsy hainy vozonana izy fa dia nikiry nandeha ihany. Dia inona ary no ataoko ka? Hum. Aleo aloha hiomana andeha hamonjy an'ilay fotoana nifanomezana tamin'i Rafetrarivo ka. Sao mantsy ho tara ny amin'ny 12 hatongavan'ny taona vaovao ka dia ho afa-baraka eto. Ary ny lasantsiko eo moa izany izao ahoana? Marina io raha tsy io ve hahatody ihany? Nefa aiza koa izao nefa no misy station mivoha e? Aleo aloha hanampy akanjo mafana dia ho hita eo ihany izany ka. Raha ny adiresy nomen'ilay ankizy vao avy nosamborintsika teo a, dia ato amin'ity boîte iray ity mihitsy no saika alehan'izy ireo sy misy ny naman'izy ireo ary koa misy ilay tovolahy mpamatsy zava-mahadomelina azy ireo. Ka aleo ary aloha ajanona eto amin'ny parking eto ny fiarantsika dia hiditra amin'io trano fisotroana sy fandihizana io tsika e. Ka tsy ho maila avy hatrany ve ireo olon-dratsy mpamatotra zava-mahadomelina raha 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 hoe manao tenue de combat isika ka tsy aleo tenue civile no anaovana miditra amin'io casino io? Ka izay mihitsy ange inspecteur no nitondrana an'ireto karazana fitafiana ireto e. Za ary hanao an'ity casque misy volombava ity fa efa betsaka mihitsy ireo jiolahy mamonjy an'ity casino itony efa mahafantatra ako. Ka andao ary manaingana dia hanainga isika fa hisasaka ihany anie ny alina e. Ah, ndraso kely aloha e, ndraso vetivety aloha atsofoka an'ity aho dia zay, vita ihany koa ny aty e. Jerenao nge retsy ivelan'ny casino retsy e. Efa mamin'ny zava-mahadomelina ny dorony angamba retsy ka tsy mahatsiaro ny tena intsony fa dia ety ny fanondakondana sy ny fanorokoroka. Tena zava-doza mihitsy ange inspecteur ny vokatry ny fihinanana sy fidorohana an'io rongony io e. Tena loza ko. Izay mihitsy ange no mahatonga ny fanjakana tsy manaiky ny hiparitahan'izy ireo eto amin'ny tany sy ny fanjakana e. Ary io fidorohana zava-mahadomelina io no mahatonga ny olona handatsaka aina ny mpiara-belona aminy. Ary eo ihany koa no mahatonga ny olona na ny zatovo manolana zaza tsy ampy taona na efa rafotsy manjoko. Ny hadalana rehetra tsy fampiseho masoandro e. Domeliny fidorohana an'ireny sainy dia tsy fantany intsony izay tokony ataony ary tsy manam-pisainana fa dia mitovy kilasy amin'ny alika romotra mihitsy ry zalahy ireny ko. Tena mampalahelo e! Na ahoana re no navelan'ilay Nahary ny tany sy ny lanitra sy izay rehetra ao aminy ho hisy sy hiparitaka eto amin'ity tany ity ny zava-mahadomelina manimba ny sain'ny tanora sy ny vatan'olombelona ohatran'izao e? Ka io ohatran'ny zavatra ratsy rehetra ihany ny rongony ry inspecteur. Mety hoe misy antony sy mahatsara azy ihany izy io matoa nampandriana ho velona ohatran'ny zavaboary rehetra. Saingy ny olombelona no tsy mahay mionona fa dia mampiasa azy amin'ny faharatsiana sy hanatanterahany ny asa ratsiny izay ataony e. Hum, ndao amin'izay tsika hanainga e. Tsy hahavita mission inona akory dia haraina ho tonga sahady ny taona vaovaoko. Andao ary e! Zao fikan'ny Rabry a. Ahoana ity? Miara-miasa tsika amin'ity bal mandra-maraina ity a. Ary dia misasaka amiko amin'ny chiffre rehetra azo ato ialahy ka ahoana mazoto sa tsy mazoto? Ah, ka zany ely ty Raroly fa ka efa nikaozy Allah fa tsy maintsy mamonjy an-dRabofina any am-piangonana e. Raha vao mipaika fotsiny ny ora hahatongavan'ny taona vaovao. Ka tsy hikandra zany lah hein? Sady tsy misy hoe za mipitsika mialoha amin'ny fotoana izany eo Rabainina hein? Heverin'ny lahy hanaiky an'izany ireo ankizy namantsika ireo. Sa hody irery ihany lah fa tsy hiaraka aminay? Ah, ka Rabofy anie ely ty ka mampalahelo anay e. Neny le ty koa izao Rabofy Rabofy lava izao. Fa angaha iny le ty zazakely omena an'ony ka hoe tsy maintsy mandeha fa mbola hampinono an-dRabofinay e, hein? Zao fotsiny e, zao ny fikaden'olona tsara. Hoe ahoana lesy? Hum, hitan'lahy iny sac eny ambaben'lahy iny. Ahin. Any amin'iny ny entana ao amidintsika ao avadika bizina ato amin'ity trano fandihizana ity ka miaraka amiko amin'izay alehako ialahy mibaby an'iny. Fa eny am-pandehanana eny mantsy no hividianan-dry zalahy ny entana any. Fa inona marina moa letsy Rarolf izany bizina ato anatin'ity sac ity izany e? Tena ohatran'ny tsy misy n'inon'inona ange ato e! Misy eo fa aza mikoropaka elah! Ary ho fantatr'elah eo ihany koa izany bizina ataontsika izany fa arao fotsiny aloha ny teniko, azon'lah ve izay? Eny indray ary e! Manaraha elah eh! Ary misy razoky mikopa-tanana amin'itsy latabatra amin'ny sisiny itsy eh! Andao haingana fa client-ntsika io! Andao ary e! Ah, ahoana Razoky e? Atao ohatrinona ny an-dRazoky? Bomba roa. Gala telo izany no tena omeny ho anah. Amin'ilay tena milay mantsy ity entana ity. Hum, mifanaraka amin'ny fety famaranana ny taona izay atrehana anio alina e. Hum, izany ary ny entana dia alefaso aty ny chiffre dia aleo samy maka ny toerany amin'izay. Ary raha ohatra hoe reven-dRazoky ny entana dia adiresy tsy miova ihany ny misy ahy dia eny amin'ny table 27. Milay Rabainina fa tena aleo hiala ny bandy e. Ndao lesy Rabry. Ah, ah, fa inona lty ny zavatra kely anaty fonosana namidin'ny lahy tamin'ilay Razoky be teo iny Rolf a? Toa zavatra kely iny nefa dia novidiany 3000 ariary. Ka zany ange ny kôziko an'lah hoe calme fotsiny lah. Tsy misy toy inona akory dia avesatry ny vola iny sakaosy baben'lah iny. Ary andraso hoe kôziny itsy razoky mirevy mampiaraka amin'ny olon-tiany etsy amin'ny table 63 etsy. Ohatran'ny mijerijery be mantsy lery izany. Sao dia hoe akama mila entana. Sady zoko be miaraka amin'ny olon-tiany. Ahoana ry zandry kely e? Ah, mila entana angaha ry zoky be zany? Hitako tena mampirevy mihitsy mantsy zoky be zany nefa to nefa to tsy ampy an'le tena izy de le vinany e. Ka hono ary zandry? Hein? Misy tsara angaha any amin'ny zandry kely any ka? Oadray, aiza ary ianao zany razoky e? Fa ahoana e? Fety milay be ohatran'izao ve razoky de hanao entana ratsy e? Atao firy ny an-drazoky? Bomba iray sa hoe bomba folo? Andraso aloha e! Ohatrinona anefa ny fandehany ka? Sss! Gala iray sy tapany ihany ry bainina ny bomba iray a! Ay, dia izao a! Ataovy bomba roa ary e! Omeo vola kely ihany chérie a! Ataovy 25 mille. Hum! Ka zany ara ny entana dia aleo tsy hamerenana intsony fa ilain'ny zoky ihany iny e! Aleo rangahy hipaha amin'izay izay mitsam fa mirevy milay ianao razoky sy ny klaintsi-klaintsinao a! Ok razoky e! Ok lesy zandry kely a! Dia ahoana no atao kaomisera? Tena ilay tovolahy hitantsika tary amin'ny 67 nandray an'ilay sakaosy iny, iny miaraka amin'ilay mpivarotra rongony teo iny. Ka izao no ataontsika a! Ah. Mandehana ianao arao izay toerana misy azy. Mariho ny efitra fivantanany na ny latabatra itoerany fa hitelefaonina an-drahalahy eny amin'ny toby aho aloha vetivety. Eny ary Andriamatoa Kaomisera a! Ndao ary. Ah, efa vonona daholo ny akama rehetra a. Aha, zay fa vonona fa lisa mitsam mbola miodikodinako. Raha mbola nitsikaraka lesy zay ry bainina. Inona moa ny chiffre ho entintsika irevena eto raha hoe tsy nitsikaraka kely an'izay aloha zay sy Rabry? Lisany ange mikozy hoe maina daholo e. Ah, Za kosa aloha Rolf efa nampiomana ny lahatra any am-piandohana fa tsy misy fika mihitsy raha izay chiffre izany a! Ary izay mihitsy no saika tsy nandehanako taty fa elah moa no nanery ahy dia tonga ihany. Tssss! Calme akia chérie a! Ndry indray ve no ataoko ambanin-javatra? Na iza manana na iza tsy manana, za tsy maintsy mahita vola hampirevena an'lah, indrindra fa hoe faran'ny taona ange e! Misaotra lesy malala a! Dray, ary ry Carole izany nge efa ohatran'ny hafahafa fijery e! Efa naka tombony tato angaha nareo ireto fa fa tsy nahandry tantana? Reviny sy Nestor manokana tany no nahafahafa fijery an'i Carole fa tsy ny nataony teto mihitsy a! Sa ary nangataka soraray tany amin'izy roa tsy nisy nanome izy ireo fa nolazainy fa tsy manam-bola hono izy. Lahabira iray avy ny lesy nisotroinay sy Carole teny Analakely mialohan'ny nanenjehin'ny polisy anay e! Za moa efa nikaozy an'lah ihany hoe fa tsy hanina mihitsy aho a! Hum, ka zany ary ny sigara e! Samia maka paquet iray avy dia samia koa ny lisany a! Maka ny toerany tsirairay avy. Aa, za aloha aleo eto anilan'lah eto e! Couple amin'ny andro mantsy aho anio raha vao tonga ny taona vaovao dia isika sy elah ihany no mifanolotra voalohany. Ekena akia malala a! Hum, za koa aloha eto anilan'lah Nestor a! Couple amiko koa elah jusqu'à l'aube. Fa angaha moa tsy hamonjy an'i Dadatoa Rafitrorivo eny Ambatobe indray lahy e? Aorian'ny amin'ny 12 nge ilay fotoana e! Fikako tamin'i papa fotsiny iny lesy e! Ekena indray ariko. Dia ahoana kosa ny amin'lah Rabria a? Iza hono izany no mba akaman'lah hein? Aleo letsy za handeha amin'izao ihany e. Mba mitazatazana lisany eto aho sady za koa nefa niteny tamin'lah fa hipitsika hamonjy an-dRabaofinay aho aorianan'ny amin'ny 12 alina e. Tsy misy an'izany kosa eo Rabria a! Hita hoa! Tsy mahazo mandeha misaraka aminay izany ialahy. Nahazo an'ireo ankizy voasambotry ny polisy ary ve efa tsy fidiny dia handeha any indray ialahy? Sa ahoana hozy nareo? Tena marina mihitsy akia izany ry Mélanie a! Tsy mahazo mandeha tokoa Rabria a! Mpinamana tsy mifankafohy hatrany an-dakilasy ve dia hifandao toy izany koa e! Tsy mety izany ka! Aa ka ny tena blème an-dRabria kosa anie tsy azonareo mihitsy e! Tsika izao a miaraka samy tsiroaroa daholo eto anilan'olo tiantsika avy. Le dala nefa ohatran'ny iny sac iny ihany no mba namany eo. Mahatsiaro irery kosa lery e. Tsy mahame tsiny an'lah Rabri marina e. Tsy blème raha zany e. Misy sipa ray zay any a, mandeha seul koa izy. Zay ny an'lah zay. Tanàna amiko ka aleo resahako dia miaraka amin-dRabri amin'ity alina manja famaranana ny taona ity e. Sa ahoana? Vonona ve Rabri e? Ah, oka ihany zao ry Mélanie a. Tsy handeha fa hijanona hiaraka aminareo eto raha izany no mahafaly anareo e. Saingy izao an, aleo mba ho reveko irery ihany ny ahy fa tsy mila sipa izany aho e. Tsy mba tena hafa noho ny hafa koa elah izany Rabri. Sa matahotra vehivavy? Tsy efa toetrany hatrany am-pianarana ankia io tsy dia miraika loatra amin'ny vehivavy io ry Melanie a. Efa domim-potsiny nefa dia ee e! Karazany anao mopera angamba lesy elah ty Rabri raha izao no mitoka. Le ty aleo izy afaka hijanona amin'izao raha izay no reviny fa zay nge no mahafaly an'le dala e. Sady zao lery nge no migarde an'iny entana iny Ambabena iny e. Hay ve, fa angaha mbola misy any e? Oadray! Mbola bobaka saingy aleo sady mirevy no mivarotra. Raha mahatsikaritra an'ireny le kôfy kely client-ko ireny lah dia contacteo hanatonana aty omena ny entana e. Raikitra ary e. Sh, alefaso amin'izay rangaha le revy ry Malala fa sh, ho tonga eo ihany ny amin'ny 12 alina. Marina tokoa izany Rolf a! Sady efa te hihinana sy hisotro mihitsy ny tenanay izany fa nampangetaheta fotsiny le labiera nisotroinay teny Analakely iny a! Ka tairo commandeo izay revinareo ary e. Tairo ary e! Aa, ny ahy lesy le fihinana ihany a. Brinton miaraka amin'ny labiera glacé dia asiana an'ilay zavatra anankiray anaty sakaosin-dRabri iny e. Ary ny anareo roa? Ny anah izay sotroin'i lahy dia sotroiko daholo ry Malala a. Ary ny an'i Carole? Labiera glacé dia sigara manitra. Ary ny an'i lahy lesy Rabri a! Za nge manontany an'i lahy. Aza manany ihany lesy elah Rarolf a. Ka inona ara no sotroin'i lahy sy hohanin'i lahy e? Hum, ataovy jus biscuit lesy e. Ohatry. Fa inona koa reto mampime an'ireo izany? Fa le reviny lahy lesy no mampime an'ireo e. Hmm? Fa inona indray raha aloha no atao tsaky e? Akoho sy mortadelle sa lox? Ah, aleo kosa rangahy tonga dia atao akoho. Ary ny anareo roa? Akoho izany e! Ka aleo ary aloha hiodina vetivety ka hanatitra ny commande ity etsy amin'ny hanina etsy e. Hitanao commissaire? Ireo amin'ny latabatra numéro 27 ireo daholo ilay andian-jatovo mpamatsy sy mpivarotra rongony. Hum, ireo izany mpivarotra zava-mahadomelina amin'ity casino io ity. Hitanao io tovolahy manao solomaso mainty manao satroka ba io a. Io no sefon'izy ireo. Ary io boay kely io no mitondra ny entana amidiny. Io ilay boay kely hitantsika tary amin'ny 67 tamin'ny hariva teo e. Niaraka tamin'ilay 205 kely miloko mainty. Io ilay nandositra antsika raha mbola teny Ambabeny teny ilay sac misy rongony e. Naman'ilay daholo izany nge ireo tanora maro lahy sy vavy miara-misotro sy midoroka amin'ireo raha izany e. Namany daholo ireo commissaire. Sady angaha ireo ihany. Mpiara-mitsetsitra aminy sy mpiara-mivarotra aminy fotsiny ireo fa maro dia maro ange ilay zatovo tsy ampy taona izarany sy hamarotany rongony e. Iny amin'iny hoentiny amin'ny sakaosiny iny. Ary ilay boay kely mibaby sakaosy ange ka tsy mifoka sy migoka alikaola fa ohatran'ny jus fotsiny ny an'ny adala izany e. Hum, bandy kely vahiny karamaina angamba izy io ko. Mety ho izany a. Jereo fa tena ohatry ny mipitrapitra sy mipirimpirina izany ilay adala. Hum, tena mampalahelo ireto mijery azy ireto ko. Dia ahoana izany no atao kaomisera? Tsy tokony efa hiroso amin'ny fisamborana azy ireo amin'izay ve isika e? Sa mbola misy inona andrasana? Ka aleo aloha ho tonga eto ireo polisy nafarako izay miaraka amin'ny fiara e. Sady hifanampy amintsika amin'ny fisamborana an'ireo. Fa ny tokony hataontsika izao an, dia ny manara-maso akaiky an'ity tovolahy nolazainao fa sefony io. Sao mantsy misy hirika ahafahany mivoaka ato ka handamaoka daholo indray ny tetika rehetra efa nomanina. Raha izany ary aleo ary hanatokatona azy ireo e. Fa ianao kosa misakisaha ianao ery lavidavitra ery sao tsikaritry zareo ireo hoe manara-maso azy isika ka hanahirana indray ny raharaha a. Eny e, marina izany. Raha misy fivoahan-javatra na ilana fanampiana maika dia aza adino ny signal alerte a. Eny Andriamatoa Kaomisera. Andraso, an, ity ilay sigara. Ataoko inona ity Kaomisera? Amin'ilay fomba fiady ireny ry Inspecteur Volana. Ah, dray, eny tokoa e. Andriamanitro, aiza marina ary ny zanako amin'izao ora sy fotoana izao e? Amin'ny 11:10 minitra alina ny ora. 50 minitra sisa dia ho tapitra ity taona ity ary ho tonga ny taona vaovao. Ohatran'ny tsy mahatombina izany saiko izany fa lasa any amin'ny Bruno keliko foana. Za aty ato amin'ny tranon'Andriamanitra. Izy nefa any amin'ny tranon'ny fahaverezana. Nahoana re ianao anaka no tena nanao ohatr'izao e? Sa nanohatra ny tenin-dreninao? Zavatra tsy fombanao sy ny fianakaviantsika akory izany hoe handeha hivoaka alina hamonjy bal izany. Toeran'ny faharatsiana ireny ary fanomezana vahana sy famirapiratan'ny voninahitry ny devoly. Fisotroana, fahamamoana, fidoroana, filokana, fijangajangana. Ady sy vono olona. Izany no vokatra azo avy amin'ireny. Ary rehefa miaraka amin'ny amboalambo dia amboalambo fomba ohatr'azy koa. Andriamanitro, arovy ireny zanako e. Andeha hivoaka any ivelan'ny fiangonana aho aloha dia hitelefaonina indray amin'i Bruno keliko hanontaniako marina izay misy azy. Ary asaiko mamonjy ahy aty am-piangonana izy fa tena ohatran'ny tsy mitombina aminy mihitsy izany saiko izany ka. Indray marina. Tena avy be mihitsy kay ny orana ato ivelany ato. Sady jereo izany tsela-baratra sy kotroka. Aleo aloha hiantso an'i Bruno dia hiditra any am-piangonana ihany ka. Tsy mandray mihitsy ange izany e. Ah, izay kosa eny ka. Allô? Allô? Neny ve izao e? Izaho tokoa ity anaka fa mbola aiza foana ianao amin'izao ora izao e? Mbola miaraka amin'ny namako mpiara-mianatra amiko aty amin'ny trano fandihizana re ary Neny a! Aza be eritreritra re ianao e! Tsy mitombina mihitsy ny saiko anaka fa any aminao foana aho. Ora iray latsaka kely sisa dia ho tonga ity taona ity ka amin'ny firy ary ianao vao tonga aty amiko e? Fa aiza marina moa Neny io izao e? Aty am-piangonana re aho Bruno fa heverinao fa aiza indray a! Ka izao ary Neny a! Ary efa tonga ny taona vaovao ka te hody Neny a! Dia tonga dia modia. Fa mety tsy tonga any am-piangonana any intsony ngamba aho e. Fa ahoana indray ary ry Bruno a? Ka nifanao dina ange ny mpiara-mianatra rehetra tato amin'ny trano fandihizana ry Neny ka tsy misy mahazo mody raha tsy maraina e. Io ange anaka no efa nitenenako anao ny tsy handehananao any e! Nefa dia mbola nisisika tsy nety ihany ianao fa nangala-dia. Angamba koa izao mety efa nanaonao foana koa ianao miaraka amin'ireo namanao ireo, hisotro sy hifoka, sy ny sisa. Aiza kosa ry Neny a! Aza alefa lavitra any amin'izany aloha ny sainao fa za angaha adala no handeha hanimba vatana amin'ireny e! Fiarahana tsotra fotsiny ny iarahako amin-dry zareo aty na dia misotro sy mifoka aza ny ankamaroany e! Tandremo ange ry Bruno e! Eny hoa! Tena mampitandrina anao mafy mihitsy aho raha mbola henoinao ihany ny tenin-dreninao. Eny re ry Neny tiako indrindra eto an-tany ô! Hitandrina mafy aho tsy ho solafaka. Tsy hisotro aho, tsy hifoka aho, tsy hanao hadalana fa ho hendry be hamarana an'ity taona ity e! Hisy handray ny taona vaovao e! Ary izay fa hotapahako amin'izay aloha ny antson'i Neny fa mbola misy asa maika ataoko a! Mirary an'i Neny ho tratry ny taona vaovao afaka ora iray latsaka kely. Ary ba mamy be ho an'i Neny e! Ianao koa anaka! Ary aleo hamonjy ny efitranom-piangonana fa tena mampivadika aina mihitsy izany tsela-baratra izany ka! Tena loza ity marina. Tena lany lasantsy ety antenatenan-dalana aho. Ny tobin-dasantsy rehetra nolalovako nefa efa midy daholo. Zalahy izay angatahako indray tsy misy manome intsony. Ny orana ity avy, ny andro alina. Hum, marina raha mba ho tonga ara-potoana araka izay ilana azy. Tena ho afa-baraka amin-dry Rafetrarivo mianakavy aho ka. Ary efa amin'ny 12 alina latsaka kely fotsiny ange izao e. Ssss. Fiandrasana an'Ikarakely iry ihany anefa izao no mahatonga an'izao ko. Sady tara ny tena, eto tsisy ininona, ny lasantsy lany. Marina raha ho tonga any amin'izay lalana alehako intsony aho ka. Tsy fantatra intsony koa izay anaovan'ny tontakely sy ny mpanendaka ny tena eto. Tena loza ity marina ka. Hum. Ajanoko eto ny fiara dia handeha tongotra ka. Marina moa io. Nefa mbola aiza ry Ambatobe? Za ty eto Analamahitsy. Inona re no ataoko ny lanitro? Hum. Aleo rangahy mijanona ato anaty fiara mandra-parainan'ny andro a. Ny orana koa ity tsy misy hitsaharany ko aiza ny hivoahana amin'io? Ary aleo aloha hiantso an'i Carole sao mba misy famonjena azon'ny namany hamonjena ahy sy ny fiarako ihany amin'izao famoazako izao ka. Ie, sady mbola misy fahana kely ity azo iantsoana azy. Andraso aloha. Allô? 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 Papa ve io miantso amin'ny andro sasak'alina sy manimba revy manapaka feeling io e? Allô? Ka Carole ve zao miresaka amiko amin'ny telephone zao e? Carole tokoa ty ry papa fa inona ny olana sy blem a? Fa misy tsy milamina angaha any amin'ny Rafetrarivo mianakavy any? Carole, manany any ahy ve ianao izany sa tena mamo mihitsy e? Tena miraikitra tsy fantatra intsony anie izany tena lokon'ny vavanao izany e! Tsy mamo aho ry papa fa mirevy fotsiny aho. Faran'ny taona ny andro dia mba mirevy manala azy miaraka amin'ny mpiray kilasy e! Or Carole, mirevy manao hadalana amin'ny fisotroana sy ny famamoana? Tena vehivavy tsy misy fotony raha ianao an! Dia heverinao fa hisy antony intsony moa ny vatanao amin'izao famamoana izao ho viravirain'ny jilamboto sy ny tontakely an! Moramora ihany rehefa miteny ry papa fa aza miakatra avo toy izao an! Ny olona tiako mamiravira ahy fa tsy tontakely sy jiolahimboto araka ny fihevitr'i papa ahy e! Aleo zay fa aza be moral eo koa papa ka! Aleo zay hanohy ny revinay fa mbola maro koa nge ato ny Brenton, ny Wilson, ny Cyclone sy ny sisa e! Enga anie papa masiaka be ho tratry ny taona vaovao rehefa avy eo na dia hoe tsy miaraka mirevy aminay ary. Bye bye papa a! Carole! Carole! Dray marina, tena notapahana. Loza inona daholo re ry ty lanitro. Mamo ohatry ny alika Carole. Aizako na ny resaka ataony ary efa mivaralila mandeha any amin'ny tsisy tsony. Marina tsy idiran-doza any kalakely iny no viravirain'ny jilamboto amin'izao famamoana izao ka. Naninona ihany koa ry any nanaiky nandehanany tamina dia nisisika ary izy e. Tena very fanahy ohatry ny valala voatango aty ka. Carole nantenaina haniriny indray ity no nampivandravandrako. Hum. Dia eo akaikin'ny adin-tsaina sy ny tahotra eto izany sisa no azon'ny lahy atao mandritra an'ity alina ity Rabarinala. K'inona moa? Faran'ny taona tsy misy fotony. Aa, aleo hidiana tsara ny varavaram-pitaratra dia haka saina tsara ka. Dia veloma any ianareo ry Ingahy Rafetrarivo fa Rabarinala kekerin'ny adin-tsaina ato anatin'ny deux chevaux lany sakafo a. Tena voa mafy mihitsy lesy ialahy ty Rabri hein. Jereo ny akama rehetra lafatra sy finaritra mirevy miaraka amin'ny sipany avy. Ialahy nefa sady tsy mirevy no tsy mampirevy. Impiry tanora ity amin'ity fiainana ity ry baina? Ka tsy fantatry Rabri angamba lesy hoe mandalo amin'ny fahatandrana fa tokony ho araraotina sy lalaovina. Raha manahaka an-dRabri daholo ngamba ny bandy rehetra eto ambonin'ny tany a, dia firenena tsy misy fandrosoana. Manoatra rangahy Rabri no reny bandy tanà be vao miakatra ao. Tena vinasa mihitsy aky Rabri io. Aiza ve rangahy efa sady tsy mampiaraka ny vehivavy ve a, ry mbola tsy hisotro sy hoe hifoka ihany koa. Fa dia hoe io ranom-boankazo mamy onona toa mameno kibo jus be. Manoatra ve rangahy ny zazakely ka hoe biscuit ve no hohanina? Ka raha ohatr'izao mahazo anareo izao kosa aloha ny vokatry ny fisotroana dia aleoko ihany tsy mihinana e. Fa maninona an-dRabri kosa ary ze? Ka jereo nge retinareo e. Efa mamy sahady daholo nefa ny taona vaovao ary mbola tsy tonga akory. Ko marina tsy ho be no fatin'ny hamamoana eto raha izao no mitohy. Marina moa? Revy mamarana ny taona ny dikan'izao Rabri a! Faly fa tratra amin'ny farany e! Malala. Marina daholo rangahy zany kôzinareo zany fa zao no tsy kobonareo. Ny an'i Rabri kosa mbola tena tsy kobon'ny ledala mihitsy ny tena hasambarana azo avy amin'ny atao hoe revy zany. Dia io ledala mivaro lava amin'ny jus sy ny biscuit io ko enanay. Tokony vidanan'ny lapeko tao kosa re Rabri malala. Dia nasiana kilalao. Ah, resaka mandantsizo daholo lesy zany fa mba mareo le bombara ihany e. Ora rôly fa to ty lesy le bombara any amin'lah. Tena ohatran'ny tsy miakatra mihitsy lesy izy zany marina. Zany ary ny izy e. Ary somary hita milamina ihany fa mbola ho inona iny ihany vao maraina e, ha? Ah, tsy taitra lesy elah bainina inona. Ary ny anareo roa sao dia ohatran'ny hoe ampiana kely. Aza mihafahafa mihitsy rangahy fa andro efa nomanina ange ny anio e. Sady ny vola koa ny a misy ny aina matanjaka. Na dia mbola hoe mpianatra ety anjerimanontolo aza isika dia efa mahavita azy eto amin'ny tany ama-monina. Ny ahy le chérie mba ampio kely le sigara manitra mifangaro a. Efa mitady hiakatra ihany saingy mbola tsy ampy kely. Ka tokony ho calme ihany koa nge ry fa aorian'ny fampiarahabana nge mbola hirevy manokana any amin'ny chambre any tsika sy ndry e, araka le cause efa natsipiko iny. Tsy taitra ialahy malala fa vao maika ange izany no mampiakatra ny feeling e. Sur mihitsy akia malala ary ny an'i Carole. Lapera roa sisa Rolf a. Lapera roa angamba dia miao tsara. Ampiarahana amin'ny sigara manitra tsy misy fangarony fa natoraly. Ora ity Rarolf a! Misy bandy kely maromaro anie ity re tsy mi-signale an'lah retsy. Jereo anie. Oay lety e! Tsy tena kely lah ity reo. Sady ny akama avy any amin'ny tanàna mihitsy fa mbola taiza koa ny ary le roa no zao vao tonga. Aleo aloha omena signal ihany koa hivoaka ary amin'le fanolorana azy fa sao misy mpiraha mahita ny fanolorana azy eo ka ho tranga eto tsika. Marina lesy zany e. Fa tena mbola zaza mihitsy nge le roa ireo fa mahavidy lafo a. Ndao raha be aloha tsika sy ialahy hiodina kely kandra kely aloha. Zay fa ilozanay anao aloha vetivety fotsiny zay mihitsy. Andao ary ry baina dia bon sens lisany e. Tena efa vitavita be mihitsy anie ny akaman'lah zany Ranesy dia. Tena mbola tsy mazaka koa kiala ka. Dia ahoana koa izany ny programme-nareo rehefa avy eo haka chambre ohatranay sa? Ah, tsy maintsy izay nefa Carole ity efa jereo anie. Efa tsy mazaka ny lohany intsony arako. Ka mahamora azy ihany izany Ranesta a! Sady amin'izay koa izy tsy afaky ny hampifilafila an'lah ohatran'ilay tany am-pianarana ireny intsony. Marina aloha izany fa ny hanaovana an-dRabri izao ny ahoana? Raha samy haka chambre tsirairay avy isika rehefa eo dia ahoana ny atao an'ilay. Ny an-dRabri hadalana Ranesta a! Avelao hanjokaiky irery eo sa asiana mitanjiro ilay dala? Mirania, jereo anie ny ora e! Efa latsaka dimy sisa dia ho tapitra ary ho tonga ny taona vaovao. Oay, eny tokoa. Rolf sy Rabri nefa ity ny letika amiko. Ity eto Rabri fa raha Rolf ary no aiza? Ah, Melania, makanesa ery amin'i Rarolf vetivety hono ndry fa misy ilany an-dry e. Andraso vetivety ary fa ho any aho e. Fa inona koa ary mbola entsony rery amin'i Melanie io eny nefa ny ora ary ity efa manakaiky. Dia tsy haiko mihitsy lesy Ranista. Otri. Ary tena mamy be mihitsy anie ity Carole lala zany e. Tena voa mihitsy lesy io ry bainina. Dia atao ahoana izao io? Ah, dia ataoko ahoana moa lesy fa tsy ataoko amin'ny mahamety azy e. Dia ny nofinofiko hatry ny ela hatrany amin'ny EPP ka hatraty amin'ny université no tanterahako. Dia ahoana komisera? Sao dia tara loatra ny fisamborana azy ireo? Jereo nefa efa manoka kôdikôdy ilay tovolahy sefon-dry zareo e! Iny, iny tari-dositra mahazo ny lalantsara mivoaka any an-tokotany iny, iny. Aza taitra ianao inspecteur a! Tsy mivoaka velona eo intsony iny. Efa voadidin-dry zalahy ity casino ity. Ah, miandry baiko fotsiny ireo polisy namantsika dia ho avy amin'ny fisamborana. Sady jereo koa nge iretsy namana e! Tena efa mivaraliran'ny hamamoana sy ny fidorohana rangony daholo na lahy na vavy. Afa-tsy ilay tovolahy kely mibaby sakaosy a! F'inona ny antsoin'lah aty e? Nefa efa manakaiky ange ny ora higadonan'ny taona vaovao e! Moramora aloha ialahy rehefa miteny e! Fa misy inona malala? K'efa hoe misy manara-maso aza. Ka tsy fantatro hoe polisy ve ireo sa olon-dratsy mitady hanafika ahy. Ka zay nge no niantsoako an'lah aty e! F'iza koa no manara-maso an'lah io e? Hitan'lah ve iretsy lehilahy sy vehivavy misotro labiera etsy amin'ny latabatra Sunset iretsy e? Io rangahy manao solomaso mainty lava volombava be miara-mipetraka amin'ny tovovavy manao kopy karevy e! Ireo indrindra. Raha vao tonga teto amin'ny casino izay Sarabia e, dia ireo no namarotana rongony tery amin'ny latabatra lavitra tery. Teny ireo no mipetraka. Tsikaritra anefa fa rehefa nirevo teo amin'ny toerantsika teo tsika dia nifindra tamin'ny latabatra manakaiky antsika koa ry zareo. Ilay tovovavy io tsy mitsahatra ny manara-maso ahy, indrindra rehefa hoe mi-livrer entana aho, ilay miaraka amin'ny rabiriny. Ka izany ange no mampiahiahy an'ireo e. Chut, dia ahoana izany ny pasintsika e? Ka andao hipitsika fa sao hidiran'ny rivotra eto e. Dia ahoana ny amin'izy telo dako? Avelao ireo any fa avoty ny aina akia ry malala. Raha maty aho matesa rahavako. Ary ireo revy be dia be mbola tsy lany eo ambony latabatra ireo? Chut, tsy misy antony akia izany ry Mélanie a. Andao hifindra boaty dia any indray manao ny revy. Chut, ndao ary e. Commissaire. Inspecteur. Ireny lasa ireny izy roa. Tena handositra mihitsy ireny a! Ah, tsy taitra ianao a! Andraso fa hanome topy an-dralahy. Ah, Brigadera Samy! Ah, reny lasany ireny ilay izy e! Ka sakano eo am-baravarana ary tonga dia sambory a! Ah, tovolahy manao solomaso mainty misatroka ba manga ary mikavin'ila. Le tovovavy miaraka aminy manao jupe ohatran'ny am-poto-pe. Tonga dia sambory miaraka avy hatrany fa ho avy aho. Mandehana ianao makery amin'irony efa mamy tapony irony fa andefasako polisy roa hisambotra an'ireny. Za kosa andeha hanampy an-dralahy hisambotra azy roa ireo e. Eny ary Andriamatoa Kaomisera a! Haingana ianao ry malala. Shh, ka tery loatra ny zipoko dia tsy afaka mandeha mihitsy aho. Oay ity e! Ahoana? Tena misy mpiraha misakana ireto ary hisambotra antsika mihitsy ange ry leroa izany e. Dia inona izany ny atao Rolf a? Ah, ka tatao ny zipon-dry dia ah, andao hikorosy fa tena tsy misy hanaiky ho azon'ireto izany eto e. Ary aloha omeko ny sava-tombony izy amin'izany dia lasa tsika. Zany ary ary mba tany andehanana e. Ah, sambory brigadier, ah, sambory, sambory. Tsy misy hanaiky ho azon'ny lisany izany eto e. Haingana, haingana kinga e. Eh, tifiro rehefa manoatra brigadier, tonga dia tifiro. Oay ity. Tena mitifitra ary lerony izany. Miafena aloha ambadika ity fiara ity dia. Dia aleo valiana ihany koa ny tifitra ataony. Fa angaha lisany rery ny manana maimbo vavy e? Zany koa mba tatazo e! Tandrema brigadier fa manana basy ihany koa ilay jiolahimboto ireo a! Sady tena basy mahery vaika mihitsy izany epoka izany. Andao aloha hanara-maizina amin'ireo fiara maro mipetraka amin'ny parking ireo ry Mélanie a! Hijery an'izay fiara mora vahana amin'ireo andosirana. Hifangaro vao vasy mandeha Rolf raha tsy misy lakile a! Ssy, calme ry e! Efa misy karazan-dakile maro nampanamboariko aty. Tsy maintsy mahavoa reto. Aleo ty 505 ty no voaina. Ah, haingana ialahy fa manaraka anie ny polisy e. Efa Midira haingana lafa voavaha ty. Ary andreo fa tsy azontsika mihitsy raha reo. Veloma eo lahy ry bandy akama. Tena lasa nandositra tamin'ilay fiaran'olona. Ah, miakara haingana ianao brigadier fa efa tena jiolahy rain-dahy mihitsy ilay tovovavy sy tovolahy teo a. Tsy maka izany lisany ry zandry kely a. Lasa izao. Fa inona lty ra Nestor le feo am-basy mipoaka be tany an-tokotany teo a? Tena nahazara anie lty Rabe, tena gaga mihitsy e! Ary nankaiza aloha i Rolf sy Mélanie teo e? Ah, dia tsy haiko lesy Rabe a! Tsy misy fantatro na le feo basy na ny nalehan'i Rolf sy Mélanie. Zao no izy inspecteur a! Ento. Nandositra tamin'ny fiaran'olona le mpifankatia anankiroa teo. Tsy voasambotry ny brigadier teo am-baravarana fa nitifitra ary tafandositra tamin'ny fiaran'olona mipetraka teo amin'ny parking. Dia manenjika azy zay izao ka. Tonga dia sambory daholo ireo namany rehetra tavela ao ary tonga dia aidiro any amin'ny toby any amin'ny birao fa any tsika mihaona e. Eny ary Andriamatoa Kaomisera a! Ha! Tena efa jiolahy marina izany ireto Andian-jatovo ireto raha izany ka sady mpivarotra zava-mahadomelina, sahy mitifitra mpitandro ny filaminana sy manana basy. Ary aleo mailo tsara rehefa misambotra an'ireto a! Brigadier, andao hiroso amin'ny fisamborana an'ireto amin'izay fa efa manome baiko kaomisera a! Tena hafahafa mihitsy ity Rabritsy ramatoa iray etsy amin'ny latabatra akaikintsika iry a! Fa ahoana lty? Paozy lesy tsy polisy mihitsy io le. Ah, tena polisy io fa aloha ialana lty. Fa ho aiza ialahy e? Aza mihetsika na mandositra fa basy tsara fanina ity a! Tandremo a! Zany ndray rangahy tsy hanaiky sambory eo zany a! Aleo tapahako ty compteur ty de anaty aizina ato. Mijanona hoa ry tovolahy a! Mijanona a! Oay, tena tapaka ny jiro. Aa, afatory ireo mipetraka eo amin'ny table 27 ireo brigadier fa za kosa hanenjika an'ilay tovolahy nandositra teo a! Aza vonoina mihitsy ny lampe de poche-nareo rehetra mandra-pandeha ny jiro a! Aleo aty ambany latabatra aty no mandady ataoko izay hahatongavana any an-tokotany aloha. Tena misy miladilady izany tany manatona aty izany a! Aleo aloha tsy hihetsika aho fa tena ilay tovolahy nandositra nanapaka jiro teo izany. Hum, ary tena mitady hanatona varavarana izy izany a! Hay ianao an'io ry ilay jiolahimboto kely ity a! Kely sisa dia ho tonga etsy amin'ny varavarana ka. Dia veloma hatreo ianao ry polisy vendrana sy Carole Raboritana vao niakatra. Aza mihetsika a! Ha? Tandremo a! Tandremo! Poleta tsara fara ity fa mitohaka amin'ny lohanao ity a! Ary tsy misangy a! Ah, mifona sefo ô! Mitetika ny ho aiza e? Saika handositra! Mifona ramatoa polisy ô! Mifona re! Mitsangàna ary ataovy ambony ny tanany dia vereno ery amin'ny latabatra ery! Haingana ianao! Haingana! Kay! Marary izany rasefo ô! Marary e! Fa ahoana lty izao Ranestor a? Nahoana tsika samborin'ny polisy e? Ah, dia tsy haiko mihitsy lesy Rabry fa za ary tena gaga hoa! Tena gaga sa mody gaga? Brigadier! Akambano ny tanan'izy telo ireo a! Miaraka amin'ry tovovavy mamon'ny zava-mahadomelina ry! Mifona re tompoko ô! Aza faritra re aho fa tsy olon-dratsy ne aho e! Andao amin'izay e! Hay jiolahy tsy ampy taona ireto ko! Tena ireo manenjika antsika ireo ny polisy Rolf a! Ary tsy maintsy ho azon'ireo mihitsy ny tsika. Tsy misy azon'ireo izany eo ry Mélanie a! Aleo fa ho hamafisiko amin'izay fa ndeha ho taperiko mihitsy ny tableau. Ah, Rolf a, aleo re mijanona dia mitolo-batana amin'ny polisy fa sao dia ho fatin'ny accident ety tsika. Jereo fa tena tsy izy intsony mihitsy ny fandehan'lah. Malala a, tsisy manaiky hitolo-batana izany eto ka. Noheverin'lah ho mora ny sazy azo antsika raha mitolo-batana tsika, kay voasambotr'ireo polisy ireo. Ho helohany amin'ny fivarotana zava-mahadomelina tsika satria izany ange ny antony anenjehany antsika toy izao e. Fanampin'izay koa ity fiaran'olona izay nalaintsika an-keriny nentintsika nandositra ity. Mangony fotsiny ny fitifirana nataontsika tamin'ireo polisy ireo ka. Tsy maintsy miady hatramin'ny farany tsika hivoaka ho mpandresy e. Tena mampitombo ny fandehanana ireto bandy kely ireto ka. Noho izany tsy maintsy atao izay azahoana an'ireo. Hotifirina ny pneu-ny ka kendreo tsara ny pneu any aoriana droite brigadier mba hinjerana iny fiara iny amin'ny tale fa tsy any amin'ny tevana. Rolf a, tena mitifitra anie ny polisy e! Aleo Rolf mitonon-tena marina e! Rolf a! Tsy misy mitonon-tena izany ry Melanie a! Eny raiso ny pistolet dia tifiro ihany koa ary ny pneu kendrena hivarina any anaty hantsana any. Brigadier, tandremo fa mitifitra ihany koa ry zalahy a! Kendreo tsara ny pneu any droite fa tsy azo vazivaziana mihitsy ireto. Rolf, tandremo fa mivilavila be mihitsy anie izany fandehanao izany e! Oay letia e! Ahoana? Tena voatifitra ny pneu antsika ry Malala. Rolf! Rolf! Oay izao ny felesany e! Mihevitra anay polisy sanana ka samy mitsapa loza. Ajanony eto ny fiara brigadier dia ho jerena izay mahazo azo ato na maty na naratra fotsiny e. Tsy maintsy nanao ohatran'iny izao tsika satria efa fihoaram-pefy sy nanao ny tsy tokony natao no nataon'izy ireo ko. Misaotra anao Andriamanitra fa notahianao ka nahatratra an'izao taona vaovao izao indray. Enga anie ka hotahianao ihany koa ny zanako ka hahatratra an'izao. Ary ity taona vaovao izay hodiavina ity anie hitondra fitahiana ho anay ary apetrako eo am-pelatananao ny fitantanana anay sy ny fanendrena ny lalanay mandritra ity taona manontolo ity. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Misaotra Tompo ô. Amen. Andeha hivoaka any ivelan'ny fiangonana aho aloha dia hiantso sy hiarahaba ny zanako ary hanontany azy izay programany raha mbola hody izy. Ny vahoakan'Andriamanitra reto mbola faly misonenika ny fifampiarahabana ny fianakaviany sy ny zanany ary ny olon-tiany tsirairay avy. Fa za kosa dia onjomonjoko izaho samirery ny hafaliako. Oadray marina, ahoana koa ary ireny fiara mifanenjika sy mifampitifitra ireny e? Ary tena fiarana polisy ilay manenjika avy ato aoriana an! Hum, efa tena tsy milamina mihitsy ity tany ity ka. Anarany mba taona vaovao nefa dia asa fandrobana sy famonoan'olona sy fampitifirana no isantaran'ny sasany an'izany ko. Dia tsy mba miezaky ny hanova ny famindra tsy nety sy manova ny fiainana ho tsara mihitsy fa dia asa ratsy foana ve no santarana ny taona e? Marina tsy efa tena tenda mihitsy ny aiko teo. Ha! Noheveriko fa tianko mihitsy ary ny balan'ny polisy no niantefako. Dia ho tabataba toy izao foana izany ny iainana eto an-drenivohitra eto fa tsy hisy filaminana mihitsy an! Nahoana kosa moa no hisy ny filaminana e? Ny ahy ireny zazavavy kely mbola tsy ampy taona ireny dia efa milomano ao anatin'ny fahamamoanako. Be loha tsy laitra anarina. Aiza ko izy zanaka indray no mitady hibaiko sy hanohatra ny ray aman-dreniny? Tena efa miharatsy mihitsy izao fiainana izao ka. Angamba efa andro farany araka ny voalazan'ny Baiboly. Aiza ko? Efa mitranga na ny olona tia vola, ny mandokandoka tena, ny mpiavonavona, ny zanaka tsy manaja ray aman-dreny, sy ny sisa e! Ss! Asa zao izay mahazo an'iny zanako iny any amin'izy izany mamo ohatry ny alika izany ka! Angamba dia tsy hay intsony izay hanaovan'ny jilamboto miaraka aminy any. Tena mankarary fo mihitsy ny ataon'ilay ankizy ka! Izany hoe efa anjaran'ny tena ka tsy maintsy zakaina izao ko! Izao dia vokatry ny ditra sy hadalana ihany koa no mbola hitonatonanako ety amoron-dalana ety amin'ny andro alina ohatran'izao. Ny olona rehetra anefa an'izao misomebiseby amin'ny hafaliana ery mifampiarahaba amin'ny fianakaviany sy ny ankohonany nahatratra ny taona vaovao. Za anefa ity. Fa ahoana mihitsy moa le ty raha Nestor no samboran'ny polisy antsika ohatran'izao a? An? Inona ny heloka nataontsika? Hum, dia tsy haiko lesy Rabry a. Za anie mbola tena gaga mihitsy e. Ka inona kosa ary ny antony tonga dia nampandositra an'lah raha vao nahita an'le polisy teo e? Dia inona koa no nanapahan'lah an'le compteur an'le jiro tao amin'le trano fandihizana iny? Raha ny tena marina lesy Rabry a, dia Rarolf no tokony hosamborin'ny polisy ireo fa tsy tsika mihitsy a. Efa moa fihetsika mailo Raroly fa dia isika no nianjeran'ny riaka e. Fa ahoana lty ra Nestor a? Fa maninona Raroly fa nosamborin'ny polisy? Dia tena tsy fantatry raha tokoa ve lesy ry Rabrisy a mody fana ry lahy ty e? F'inona lty no fantatro a? Ka reny rongony namidy lisy amin'ny trano ireny anie lty Rabri no antony nanenjehan'ny polisy antsika e. Ahoana tsara hoe lty ra Nestor? Reny maina namidy lisy amin'ny trano ireny hoa fa tsy kobon'lah mihitsy ve i Môly baben'lah miaraka amin'ny sakôsy iny e? Entin-dry zareo famidiny eny amin'ny tranom-pandihizana anie lty ireny e. Ireny no azahoan'lery vola be ampirevena antsika ireny. Lery koa moa efa matetika mi-livre an'io ka dia zao tsika no tratran'ny tsy nampoizina lesy e. Oh lty ra Nesta a! Zava-doza anie lty izany lazainla zany e! Mazany lesy ny izy e! Za ve no niara-nivarotra zava-mahadomelina tamin'i Rarolf? Ze zavatra raràn'ny fanjakana amin'ny fifohana sy famarotana an'ireny ary mampigadra raha toa ka tratra mivarotra na mihinana na mifoka azy. Voalaza lesy ry bainina. Tena loza letsy izany e! Olty ry Nestor a! Za ihany ity vao higadra. Afa-baraka an'i Neny aho. Very aho lesy e! Very aho Ranesta a! Neny a! Maty aho e! Fa inona koa ty mampitomany an'lah Rabri a? Manoatra lesy no reny tsy lehilahy reny elah marina. Ka higadra ange lesy zany tsika Ranesta e! Zay aho vao ho fatin'i Neny lesy a! Anahoana koa ny hahazo azy raha fantany izao? Maty aho lesy a! Lety e! Maren'io rangahy nareo Rabri fa manelingelina tsy misy hatoriana tsy. Zao zao nofin'olona milay be teo tapahana le ranomaso ty fotsiny. Fa ianao ty ve ry Carole dia tsy mba misaina mihitsy a? Efa andeha higadra any am-ponja ange tsika ka mbola nofy ihany, nofy ihany ahoana e? Ahoana tsara hoe Rabri? Higadra hoe? Fa Carole ve aloha mbola mamo e? Tsy mamo aho ka! Oay le ty e! Fa ahoana koa ary izao? Oay e! Fa maninona koa ny tanantsika telo no miara-mifatotra amin'ny scène e? Ary ahoana koa izany trano ipetrahantsika izany fa toa toa mihetsiketsika sy misy feony? Tena mbola tsy ao mihitsy anie Lazandry Carole e! Tsy mbola nahatsiaro tena? Fa ahoana e? Fa aiza tsika? Azo manina ny miara-mifatotra ohatran'izao ka! Aty ambony fiaran'ny polisy tsika ary nosamboriny tamin'ilay trano fandihizana sy firevena e! Ah! Aza mitabataba eo aloha ianao ry Carole fa soa hanatombo ny heloka indray ity fitabatabanao ity a! Sady tonga angamba tsika fa jereo fa nijanona ilay fiara. Eh, tsy maintsy mitabataba aho Rabri a! Tsy manaiky an'izany mihitsy kosa e! Tsy manaiky aho! Tonga isika fa mivoaha daholo nareo e! Tsy rariny kosa izao ataonareo anay izao ramatoa polisy a! Olona mirevy ve rangahy dia ataonareo ohatran'izao? Fa maninona anefa no tsy. Tsy rariny ahoana ry kala kely ity a! Izany ne ry zazavavy be loha. Maty aho dada. Mitenena ihany anie e! Mbola mitenena eo ihany ry hein! Zazavavy kely tsy ampy taona io ndry nefa dia izao sahady no atao. Letsy. Mba nateraka iza koa tony e? Sa dia efa tsy misy ray aman-dreny mananatra intsony ka manjaka amin'ny ditra sy amin'izay tiana atao mihitsy e? Omeo aty daholo ny telefaonina rehetra e! Omeo aty daholo ny anareo any! Dia zoro ny lalana mamonjy ny efitrano efa voaomana ho anareo e! Eh, ty ny ahy tompoko. Ah, ty koa ny ahy tompoko. Ary ny ndry aiza e? Sy ny ahy rangahy tsy misy crédit intsony. Ny telefaonina no ilaiko fa tsy izay fatina crédit ndry any izany ikarakely ity a! Aiza? Ty azy tompoko. Savao kely indray mandeha daholo ny paosin'ireo brigadier a! Dia atsofohy any amin'ny violon any ireo, rahampitso ireo natao ny famotorana azy a! Ary aleo alamindamina amin'izay reto dia hiandry ny fahatongavan'ny concert dia mba hamonjy fodiana haka aina fa tena hum, vizana mafy mihitsy izany ny aina, ny torimaso koa ity mamely mafy. Nasiany lelabera kely niarahana sy komisera nihinana koa angamba ka. Mandrosoa e! Milay ve commissaire e? Ah, eh, tratry ny taona inspecteur. Tratry ny taona koa ianao tompoko. Ah. Enga anie ho tratry ny taona ho avy manaraka indray tsika rehetra. Mm. Ary mba hitondra soa sy fanambinana ho antsika anie ity taona vaovao izay diavintsika ity e. Ary mba handry fahalemana amin'izay koa ny tanindrazantsika. Mm, marina izany inspecteur. Fa hono aloha e. Eh, Efa azo daholo angaha ny ondrintsika ka. Efa ao tokoa izy telo mianadahy tany amin'ny boaty ka. Mm. Ary efa ora iray angamba izay no efa nahatongavanay. Eh, efa nahitra ny brigadier ao amin'ny cellule ao ry zareo ka. Ay, tsara kosa izany ka. Ah. Ah, ah, fa mba nanao ahoana kosa aloha ny anareo tany e? Voasambotra ihany ilay tovolahy sy tovovavy e. Eny e, voasambotra tokoa aloha saingy voatery nampiasa hery izay teo am-panatanterahana an'iny fisamborana iny ko. Aha! Nanao fihetsika ny OP ange ry zareo e. Fa ahoana commissaire? Tena manao fihetsika irony jiolahy avo lenta irony ny fihetsiny e. Ay! Aiza ko nirohotra nandositra ny ohatran'ny hafainganam-pandeha tokony handehanany ko. Avy eo notifirinay ny pneu-ny mba hampijanonana azy. Namaly avy hatrany tamin'ny tifitra koa nefa ry zareo. Dia ahoana commissaire? Allô? Iza kay tompoko io mandray ny telefaonin'i Bruno io e? Fa iza ianao tompoko? Reniny aho tompoko no mitady azy, ary efa ora maro izao no niantsoako azy, nefa izao vao misy mandray. Ny inspecteur de police eto amin'ny brigade criminelle tompoko. Ah, inspecteur de police hoe tompoko? Fa maninona re zanako ramatoa polisy io? Misy afera maizina sy maloto nataony tompoko ka voatery ny polisy mitana azy e, mba hatao famotorana. Ahoana hoe tompoko? Nanao afera maizina hoe zanako? Inona re no heloka nataon-janako tany e? Tsy mbola manam-potoana hiresahana aminao aho madama raha amin'izao alina izao a! Fa tongava ianao a, aty amin'ny biraon'ny kaomisarià rahampitso maraina, amin'ny 8 maraina. Raha ianao marina tokoa no ny renin'i Bruno Ratsilavina a! Zay a! Veloma madama a! Andray re ry Bruno! Fa inona ny fahotana nataonao tany e? Fa iza le niantso teo inspecteur? Reny le bandy atao hoe Bruno le vao avy nisamborina teo iny commissaire. Mm. Hein, eno ah, fa nanao ahoana marina aloha ny fandehany tany e? Ka nanolotra ny tifitra hoa ry zareo rehefa nitifitra ny pneu zay mba hampijanonana ny fiara nentiny e. Azafady kely hoe commissaire. Allô? Carole ve io e? Tsia tompoko, fa iza ianao azafady? Rabarinala rain'i Carole tompoko mitady an'i Carole zanako ka aiza re i Carole e? Ny inspecteur de police misahana ny brigade criminelle no mandray anao tompoko. Ary i Carole izay tadiavinao an, dia voahidy ny tanana aty amin'ny commissariat amin'izao alina izao. Fa, fa naninona ny zanako tompoko no voatana any amin'ny commissariat ô? Tongava aty amin'ny biraon'ny commissariat ianao tompoko rahampitso maraina amin'ny 8 a, aty no fantatrao ny nataony. Adray re ny lanitra ô! Fa naninona ary ny zanako e? Dia ho sanatria ho nanao accident ve? Nefa angaha moa any amin'ny hopitaly e? Nangalatra? Io commissaire ny rain'ilay zazavavy atao hoe Carole indray io niantso teo io a, nitady an-janany hono. Hay mba mahatsiaro ny zanany ihany izy ireny nefa dia tsy anarina ny ankizy fa avela hirenireny amin'ny andro alina toy ny tsy misy mpifehy reniko. Ka indraindray koa ange inspecteur na dia hoe mananatra fahazato faharivo ara ny ray aman-dreny rehefa sendra an'izay ankizy manao be loha izay ianao ka herim-po very maina fotsiny ny anatra ataon'ny ray aman-dreny e. Any ka miteraka aretim-po sy miteraka fahafatesana mihitsy aza e. Eo koa moa izany ny tsy firaharahan'ny ankizy ny anatra izay omeny e. Marina mihitsy aloha izany commissaire a. Hein, hay, tapaka foana ilay fanazavana ny zava-niseho e. Eny hoa, ka nitifitra ho azy izay nony ny farany e. Aha. Dia vaky ny pneu-ny ka dia nidona tamin'ny tali ilay fiara nentin'izy roa. Koa tsy maty tsy nisy noraisina? Aa, mbola samy velona izy roa saingy naratra mafy ko. Hay! Tapaka ny tanany, ny tongony, vaky ny lohany, ilay fiaran'olona nentiny moa izany dia potipotika tsisy azo noraisina intsony mihitsy e. Dia efa eny amin'ny hopitaly izany izy ireo izao? Ka teo no eo ihany aho dia niantso ny service ambulance eny amin'ny HGRA. Hay! Vetivety dia tonga izy ireo naka ny naratra ary nitondra an'ireo haingana tany amin'ny hopitaly ka. Tena grave be izany accident tany izany Andriamatoa Commissaire a! Aa, tena henjana mihitsy Inspecteur. Tsy nampoizina mihitsy ny zava-miseho ko. Iza moa no mahafantatra hoe tanora vao maitso volo kely ohatr'ireny dia efa hahavita mission favori sy tena avo lenta be ohatr'ireny ko. Hum! Fa angaha moa tsy efa manaraka fandrosoana hatramin'ny jiolahy sy ny tontakely mpanendaka ange amin'izao fotoana izao e? Hum! Na ny mpamaky trano koa aza. Izay mihitsy. Fa andao amin'izay aloha hamonjy trano dia mba hiala sasatra kely amin'izay fa raha maraina indray tohizana ny famotorana e. Tena vizana mihitsy aho izany ko. Marina tokoa izany Andriamatoa Kaomisera a. Tena nidiran-doza aty marina. Voatàna aty amin'ny biraon'ny polisy amin'ny zavatra tsy nampoiziko. Anahoana izao ny amin'i Neny raha mahafantatra an'izao izy? Angamba dia ho faty Neny e. Izy efa mba nampitandrina mafy hoe aza mandeha mamonjy an'iny bal iny nefa dia nisisika ihany aho. Nangala-dia ihany. Tsy hino ahy mihitsy na ny polisy na i Neny hoe zavatra tsy nampoiziko ary tsy misy fantatro mikasika an'ireny lazain-dRanesitory tamiko ireny hoe rongony nge ny namidin'i Rolf ary nasainy notazomiko. Tena lozako e. Tsy nampoiziko. Very aho. Tena higadra zany de de hanao ahoana Neny e? Ahay reto Rolf sy Ranesta mba nantenaiko namana azo antoka sady kisako. Tena olon-doza manao zavatra enjehan'ny lalàna misy eto amin'ny firenena. Hitako moa ry zalahy sady manam-bola mirevy mandalo lany zava-mahadomelina ko. Nanenina aho e. Nanenina niaraka tamin'ireto olom-boaozona ireto. Raha nijanona nanaraka ny teniny eny aho tsy ho toy izao mihitsy ny nahazo ahy. Very ahy e. Neny a, very ahy e. Fa inona ity ty minoanoana tsy misy atoriana ity Rabry a? Sady aza mikofokofoka ohatran'io lesy fa marary anie ny kakerin'ny menottes mamatotra antsika ity e. Tena nanenina letsy Aranesta. Ah, fa inona ny hanenenan'lahy e? Nandehanako niaraka tamin'ny isan'ny taty lesy e. Tsy nanam-po mihitsy ange lesy hoe rongony nasain'i Rolf mibabeko niaraka tamin'iny e. Lozako letsy a. Ah, inona no mampitaraindraina an'lahy amin'izany e? Efa tsy misy fika intsony lesy izany fanenenana izany fa izay hetrehana ny sazy omen'ny fitsarana aloha sainina sy dinihana. Ny fidirana am-ponja afaka 2 andro koa. Dia ho afoa izany lesy ny fianarana. Ho afoa ny ray aman-dreny. Tsy rariny lesy e. Tsy rariny e. Tsy rariny ahoana e? Elah izany anie toa mampime. Elah ihany ve no nisafidy an'izao dia tsy rariny ahoana e? Sady amin'izay koa lesy tsy mamaky loha amin'izay fianarana sy fiainana izany intsony ah. Mipetrapetraka maka aina sisa, toloran-kanina fotsiny, miresadresaka sy mandinika manao conférence ao anaty tamboho ao e. Izay sisa no atao ka tsy mahafinaritra an'lah ve izany e? An? Ataoko hoe adala lesy ny fihevitra an'lah. Angamba mbola mamy zava-mahadomelina ny doroan'lah elah io ka miteniteny foana. Ka marina anie izany ry bainina e. Olotira Nestor a. Ahoana e? An? Tena ohatran'ny poritra be te hikapa vitany tampoka le ty aho zany e. Tsika telo dahy reto miara-mifaritra ka ahoana ny fomba andehanako any amin'ny WC? Tena mbola vahiny amin'ny tanàna marina ny lazany Rabry a! Fa angaha le ty aty misy an'izany WC zany e? An? Sady trano ipetrahan'ny lahy ity no iainan'ny lahy no isakafoanan'ny lahy, fatoriana ary kabone ihany koa. Ka raha poritra ialahy dia tsy ho hay fotsiny ny pataloha e! Ary alefaso eo rehefa maraina ny andro dia elah ihany ny asain'ny polisy mandroaka ny maloton'ny lahy amin'ny tanan'ny lahy ao aoriana ao. Sady elah ihany manara azy any amin'ny fanariam-pako any e! Ka ka tsy hamofona be sy ary greko be ve lesy izany Ranesta? Hum, sady menatra an'i Carole ihany koa aho ka. Ka rehefa menatra sy tsy matanty fofona elah dia ereto ao e! Ary andraso ny fivoahan'ny violon rahampitso amin'ny 8 maraina. Ah, tena tsy tadiko intsony kosa lesy ity Ranesta fa elako tsiny a! Sady tena marary mafy any kiboko, tena mangotika be. Aa, tsy misy tsiny lesy zany bainina fa aza mihetsika mafy fotsiny elah fa marary ny tananay e! Sady Carole keliko koa zao mahazo tory mihitsy angamba fa toa tsy mihetsika intsony mihitsy izy zany. Tena mafy lesy ity mahazo antsika ity ka. Miara-mihosina amin'ny maloto sy ny kaikitry ny parasy sy ny afotsy. Ary ny kongona koa manginy fotsiny lesy e. Mbola ampahany fotsiny lesy io izy ah amin'lah fa eny amin'ny fonja ny tena aoka fotsiny e. Fa vita ve aloha ny nataon'lah tao e? An? Oh, vita letsy a. Ka misy akisary aty fa sao mihosina amin'ny maloto ao e. Eo hiaraka hibata an'i Carole aloha tsika mitsam. Eo ary e. Oh, oh, ity Ranesta. Ah, fa ahoana ity e? Tsapailona tsara ange ity e. Le ciment andritsika ve no mampamamanala an'i Carole ohatr'izany sa... Oay le ty e. Eny tokoa ity Rabry e. Oh le ty Rabry a. Tena tsy miaina intsony anie lty Carole e. Ahoana tsara hoe lty Ranestor? Ohatran'ny tsy miaina intsony hoa Carole, tsapain'lah ange ny vavorony e. Oh lty. Eny tokoa lty. Tsy miaina intsony Carole sady efa mangatsiaka daholo ny vatany manontolo. Dia ho sanatria ve lesy dia ho faty Carole? Ah, ka efa tsy miaina sy mangatsiaka mamanala ve lesy dia mbola ho velona intsony ihany a? Ah, ah, dia maty ve lesy Carole? An? Maty ny malalako? Tsy mbola nisy fiarahana mamy akory nge ity teo aminay dia maty izy izany. Ah, ah, tsy rariny kosa lesy izao ry bainina ka. Ah, ka iza nefa no melona tsiny amin'izao e? Ary ity loza azo antsika sy elah amin'izao fahafatesan'i Carole izao nga tsy sain'lah fa ny fiarahana mamy tsy vitan'lah taminy no mankarary ny fon'lah? Tiako loatra anie lesy ity Job ity e. Tena tiako ary saika hirevy milay be taminy mihitsy aho anio alina. Indrisy anefa fa efa hatrany am-pianarana lesy ny tsiriritra azy e. Raha Nestor ah! Izay tokony ho atao lesy heverina fa aza mirediredy eo elah. Aha lesy e. Loza ity marina. Fa inona loatra re ny anton'izao e? Vokatry ny fanaovako tsinontsinona ny teniny eny ve sa sazin'Andriamanitra? Tokony ho any am-piangonana mantsy anio alina ny entana sy hanafana ny famaranana ny taona hitsenana ny taona vaovao. Nanao be loha nefa ka nanara-dia an'i Rolf nisafidy niaraka tamin'izy ireo hamonjy alim-pandihizana tany amin'ny boaty. Izao nefa ny vokany. Voasambotry ny polisy aho. Lazaina fa niara-nivarotra zava-mahadomelina tamin'i Rolf. Izao indray, maty Carole ary tsy fantatra izay nahafaty azy ary dia tsy ho afa-maina amin'izao fahafatesan'i Carole izao izay sy Nestor. N'inon'inona antony. Very aho lesy Ranestor a. Potika lesy ny fiainako a. Ah, ah, fa angaha elah rery no very ry bainina. Fa ty izany lozan'ny malalako angaha tsy very lah fa very ihany koa nge za e. Carole, Carole. Ahoana re ny lazanao izay ry Carole? Mangina lesy Ranesta fa sao hitombo indray ny sazy raha manan-kitaba polisy amin'ny andro alina eo a. Malahelo aho lesy Rabainina. Zoko izay hoa. Malahelo an'i Carole malalako aho e. Carole! Carole! Fa ahoana marina tokoa ary ny antony nahafaty an'ity tovovavy ity tato e? Nihinana poizina ve sa hoe maty naninona? Hum. Nefa raha araka ny filazan'ny inspecteur dia salama tsara io tovovavy io tamin'ny fotoana nampidirana azy tato alina fa izany hoe mamy fotsiny aloha e. Dia mety hoe vokatry ny alikaola be loatra laniny tokoa ve? Hum. Noho ny ditra sy ny hadalana daholo ihany anefa aloha izao ny fototr'izao rehetra izao e. Fa nanao ahoana ny nahazoazo roa kely le voan'ny accident tamin'ny fiaran'ny fanenjehana alina commissaire? Ka araka ny fampitam-baovao any amin'zareo any amin'ny HCR aloha e. Dia mbola samy tsy misy mahatsiaro tena ao amin'ny réanimation izy roa kely. Tamin'ny maraina io izany no vao jeren-dry zareo satria tena goavana le ratrako. Tena zava-doza daholo izany commissaire ny nahazo an'ireo tanora ireo amin'izao fotoana izao a. Vokatry ny ditra sy ny hadalana daholo anefa izany. Izao ka fahafatesana sy ratra mahatsiravina no mahazo azy ireo. Tena loza mihitsy inspecteur. Fa hono aho inspecteur, raha araka ny fihevitrao inona re no mety antony nahafaty an'io tovovavy nisamborina alina io e? Tsy haiko mihitsy commissaire a. Za raha tena gaga sy zendana mihitsy nefa dia olona mbola be resaka sy be famaliana ihany izy tamin'ny alina, tamin'ilay fotoana nampidiran'ny brigadier azy tao amin'ny cellule, saingy mamo fotsiny izy. Ary sao dia mba hoe novonoin'izy roalahy ireo tao ary na tsy haiko mety hoe nomen-dry zareo sakafo nisy poizina mialohan'ny nisamborana azy rehetra tany amin'ny boaty e, hein? Aa, toa sarotra inoana ihany izany ka. Toa sarotra inoana hoe novonoiny ilay izy satria rehefa nojerena daholo anie ny vatany dia tsy nahitana na dia dian-tsongo indray aza teny aminy e. Ny valin'ny autopsie ataon'ny dokotera izao no tena ahalalana ny nahafaty azy marina e. Ah, iza koa ary ity miantso aty? Allô? Hay nareo avy eny amin'ny HGRA? Eny ary dokotera fa ho avy izay a. Fa iza commissaire? Ny mpitsabo hijery ny fatin'le tovovavy no efa tonga ao tokotany ao hono izy ireo ka. Andao hanatona azy ireo tsika inspecteur. Andao ary commissaire. Amin'ny 8 ora latsaka fefany izao. Amin'ny 8 ny fotoana omen'ilay polisy vavy niantso ahy an-telefaonina alina. Inona marina ary ny hadisoana nataon'i Bruno alina ka nisamboran'ny polisy azy e? Tsy aniko izay naharaina ny andro kanesako aty ahalalako izay nahazo an-janako marina. Inona re no nataonao ry Bruno e? Vao manomboka ny taona dia adin-tsaina sahady ny zakaina. Raha mba niheno ahy sy nanaraka ny teniko mantsy ianao izao tsy voatana taty amin'ny polisy ohatr'izao. Tonga ara-potoana ihany aty marina ko. Noheveriko fa tsy ho velona intsony koa ny fiarako ko. Nanahirana mihitsy ny adala ity ka. Lany lasantsy, izao indray maty ho azy. Hum. Teny am-pandehanana ary ohatran'ny toa misy zavatra milaza lozaloza izany ko. Tsy misy fahafinaretana sy hafaliana mihitsy ny faran'ity taona sy taom-baovao indray mandeha ity ka. Hum. Sendra an'izay zanaka adalako moa ny tenako. Aiza? Mba hampiantana sy hoe omena fahafahana kely dia midingin-drambo, manao izay tsy fanao. Aleo fa raha tonga any an-trano any aloha, ataoko mahalala ny anarako tsara mihitsy. Manome fahasahiranana ny ray aman-dreny fotsiny amin'izay manala baraka indray koa. Aiza ko mahita izay voantso aty amin'ny polisy noho ny ditsan'ankizy ny tena. Ity ramatoa ity koa izao angamba mety manana olana ato amin'ny biraon'ny polisy ato an. Tsy hay ireo fa tsy mahatombo tsiraka mihitsy izy. Uhum. Aleo hoe mba hanontaniana dia mba hiresadresahana. Manahoana ianao madama ô? Ary miandry ny birao hisokatra ato ihany koa angaha ianao io ka? Ah, eny tompoko. Ay. Nandeha namonjy alim-pandihizana niaraka tamin'ny mpiara-mianatra aminy ny zanako alina ary mhm. ary voatana sy nisamborin'ny polisy hono ry zareo ka izay no niantsoan'ny polisy ahaka aty. Ary sahala amiko koa ianao raha izany ko. Voatanan'ny polisy aty koa anie ny zanako vavy e. Niaraka tamin'ny mpiara-mianatra aminy namonjy bal izany koa hono ko. Fa inona re hono tompoko ny antony nahavoatana ny zanako taty amin'ny biraon'ny polisy? Aa! Dia tsy haiko mihitsy re madama. Tsy nilaza izay antony ny polisy fa nasainy tonga aty fotsiny aho anio amin'ny 8 maraina e. Za eto izao tompoko dia tena mitaintaina mafy mihitsy hoe inona loatra re ny hadalana sy ditra nataon-janako tany amin'ny lanonana nalehany tany dia voatana aty amin'ny polisy ohatr'izao mihitsy izy e. Fa hono aho madama? Hmm? Maditra ihany koa nga ny zanakao ary lahy moa izany zanakao izany sa vavy ka? Ny lahy ny zanako ramose a. Mhm. Ary raha tsy maditra ve no hoy ianao dia hahavita andeha hivoaka sasakalina hamonjy bal e? Tena raharahako. Ny ditran'ankizy amin'izao vaninandro izao koa moa tsy hita intsony ko. Tsy maka toa ray aman-dreny, tsy manaja n'inona. Ny ahy izany, alina raha mba sendra niantso azy ianao, hamamoana no nifampiresahany tamiko nefa dia tovovavy kely mbola tsy ampy taona anie izany zanako vavy izany e! Dia tsy hita intsony re ramose a! Kely ny zaza manahirana ny manalehibe azy. Rehefa lehibe indray izy mampitondra fahoriana sy tsy filaminan-tsaina ihany koa. Ananana mampijaly, tsy ananana mampahory e! Ny ahy aloha madama raha tonga any an-tranonay ihany a, dia ataoko mahalala ny anarako tsara mihitsy. Rehefa misy fety sy lanonana ohatran'izao aloha dia hividianako kofehy faran'izay mafy sy matanjaka ahafatotro tsy havelako hivoaka ny trano ao manahirana mihitsy ka marina moa. Efa tonga ato ve ny ray aman-drenin'i Ranivosoa Caroline? Ah, eny tompoko, za no izy. Ary ny an'i Ranjato Rivo Bruno? Euh, za zay tompoko. Ary ny an'i Ralanto Ernestor? Tsy ao? Hay, mandrosoa ary aloha ny ray aman-drenin'i Ranivosoa Caroline e. Eh, eny ary tompoko. Hmm. Eh, mipetrapetraha ianao ramose. Misaotra tompoko. Eh, ny kaomisera Rahiratra no manoloana anao sy mandray anao eto amin'ny biraon'ny kaomisaria. Hmm, misaotra anao andriamatoa kaomisera. Hmm, ka fanontaniana fohifohy ihany no apetrako aminao. Inona marina moa le tovovavy kely atao hoe Ranivosoa Caroline ka? Zanako io tompoko ary zanako vavy tokana tsy manana afa-tsy io aho kaomisera. Ah! Ary nankaiza ny reniny no ianao irery no naka aty ka? Eh! Efa maty ny reniny andriamatoa kaomisera ô. Vao teraka 2 taona monja Carole dia maty ny reniny. Ary dia izaho no nitaiza sy nanolokolo nabe azy mandrak'androany izao e. Eh, fa hono ary ingahy Rabary, eh, Rabary tokoa moa le anaranao teo? Eny tompoko, Ramarosoa Barinala no anarako, antsoina hoe Rabarinala ka. Hum, ingahy Rabarinala. Eny tompoko. Fa angaha dia diso nampahitanao loatra ity zanakao vavy tokana no mbola tanora tsy ampy taona ohatr'ireny nefa alefa sahady hikililio miaraka amin'ny faikam-boto sy faikam-bavy manao ditra sy hadalana any amin'ny boite na casino e! Amin'izay amin'ny andro alina ohatr'ireny he! Oringa Rabarinala avy aiza ianao izany e an? Ka hitanao ihany moa Andriamatoa Kaomisera fa araka ny maha vavy tokana azy dia somary nihantahanta ihany izy teo anatrehako ko. Ah, dia nampihantanana navelana nanao izay tiany atao sy izay tiany aleha, na mety io na tsy mety he! Aiza kosa re Andriamatoa Kaomisera ô? Mba. Moa tsy fantatrao ry Ingahy Rabarinala ny vokatry ny fampihentanao be loatra ny zanakao? Amin'ny tsy fitenenana na tsy fananarana sy fanitsiana azy amin'izay lalana tokony hizorany. Mitondra takaitra ratsy dia ratsy eo amin'ny ankizy ange na ny tanora ny fanomezana azy fahalalahana be loatra eo amin'ny fiainany e, sy ny tsy fanoroana azy amin'izay tokony ho fantany. Hum. Fa dia inona loatra re Andriamatoa Kaomisera ny ditra na hoe hadisoana vitan-janako ka nitazonana azy taty amin'ny biraon'ny kaomisariat? Maro tokoa ny ditra sy hadalana miaro heloka bevava vitan'ireo andian-jatovo maromaro izay Nosamborin'ny polisy alina tany amin'ny alim-pandihizana ry Ingahy Rabarinala. Aa? Ary anisan'ny tamin'ireny Ranivosoa Caroline zanakao. Inona re ny heloka vitan-janako Andriamatoa Kaomisera ô? Heloka mampigadra ve sa? Heloka mampigadra tokoa ry Ingahy Rabarinala saingy tsy afaka ny hanefana izany gadrany izany eto an-tany intsony Caroline zanakao a. Fa, fa, fa ahoana Kaomisera? Eh, satria maty alina tao amin'ny violon niaraka tamin'ny namany izy Andriamatoa Rabarinala. Ahoana tsara hoe Andriamatoa Kaomisera? Maty hoe Ka Carole zanako? Ahoana? Eny ry Ingahy Rabarinala. Andray. Maty alina ny zanako ary. Ny zanako marina. Eh, tsy fantatry izay nahafaty azy na namono tena tao na novonoin'ireo namany niaraka taminy na tsy haiko e. Naninana sakafo nisy poizina na koa hoe vokatry ny zava-mahadomelina nosotroiny sy nofohany be loatra dia tsy zakany. Dia mety hoe nanitsina ny fony dia mety ho izay no nahafaty azy. Fa dia inona loatra re kaomisera ô? Andray re sombin'ny aiko. Dia maty ve ny zanako e? Andray, tsia, tsy maty ianao e. Very ara-maty ianao e. Kaomisera ô. Amboary ny saina ry Ingahy Rabarinala. Aha, aha, very ahy e. Inona koa ary ny nampitomany an'ity rangahy lehibe ity? Fa inona niseho tao amin'ny biraon'ny polisy tao? Sa nanao heloka sy fahotana mahafaty goavana ny zanany ka higadra mandra-pahafatiny? Madama ô, very aho madama, very aho e. Fa misy inona ramose a? Eh, maty re ny zanako e, maty ny sombin'ny aiko vavy tokana, very aho e. Ahoana tsara hoe tompoko? Maty ny zanako e, maty alina teto amin'ity efitrano nitazonana azy ity hono. Indrisy ireo ry lanitro, fa nahoana e? Very aho re olona ô. Fa inona hono no nahafaty azy tompoko? Eh, tsy mbola hay mihitsy re madama. Tsy hay hoy ny polisy na maty novonoin'ireo namany niara-nifatotra taminy tao izy na na namono tena na hoe vokatry ny fihinanana alikaola be loatra na zava-mahadomelina. Eh, tsy fantatro intsony indray madama. Ah, ndray ramose, tena zava-doza sy mampalahelo tokoa izany mahazo anao izany. Sao sanatria ho naninonao koa ary ny zanako Andriamanitra o! Very aho madama, inona intsony moa no azoko atao e? Indreo no mba ny zanako teto an-tany. Mafy ity re olona o! Tena tsy nampoiziko e! Eh, fa dia aiza hono izao ny razana tompoko? Nalain'ny dokotera vao maraina hono ho entina atao autopsie eny amin'ny hopitaly angaha. Dia vokatry ny hadalan'ny ankizy sy ny ditrany ihany mantsy izao no mahatonga izao fahoriana lanjain'ny ray aman-dreny izao a! Carole, nahoana re no dia nilaozanao ity mahantra e? Ny fitiavana anao ihany anaka mantsy no namelana malalaka anao handeha amin'izay mahafaly anao, amin'izay mba irin'ny fonao nefa dia indrisy fa nitarika anao any amin'ny fahafatesana izany. Raha mba nijanona niara-paly nitsena ny taona vaovao isika mianaka, eh, tsy izao no nitranga. Indrisy anefa fa vatana mangatsiaka no hitsenantsika ny taona vaovao. Mangidy izao ka. Ok izay re ramose a. Mahaiza mionona fa izao angamba ny lahatra e. Ampaherezo ny saina. Mandrosoa ny ray aman-drenin'i Rajakarivo Bruno rehefa ao e. Eny tompoko. Mandrosoa dia mipetrapetraha ianao madama a. Misaotra tompoko. Ny inspecteur miasa eto amin'ny brigade criminelle no mandray anao madama. Faly mahafantatra anao inspecteur. Ny anarako indray dia Rabaky Vola Hanitra, renin'i Ranjakarivo Bruno. Hum. Ka zao no nampiantsoinay anao madama a. Eny tompoko. Ranjakarivo Bruno zanakao a. dia tratran'ny polisy nivarotra zava-mahadomelina niaraka tamin'ny namany ny alina tany amin'ny trano fandihizana iray izay nanaovan'ny polisy fisafoana. Koa nosamborina avy hatrany izy hanaovana ny famotorana satria ny zava-mahadomelina na rongony dia raràn'ny lalàna velona misy eto amintsika. Ny famarotana na fihinanana azy ireny dia faizin'ny lalàna faran'izay henjana ny mandika an'izany. Ahoana tsara hoe inspecteur a? Ah, sady tsy izy irery ihany fa andian-jatovo maromaro ihany koa no miray tetika nanao an'izany asa maloto izany e. Ary ny sasany dia naiditra hopitaly fa nanohitra ny mpitandro ny filaminana ka voatery nitifitra azy ny polisy. Ny sasany indray dia maty mihitsy noho ny antony tsy mbola fantatra mazava, ny hoe ny antony nahafaty na novonoin'ireo namany na namono tena tsy fantatra e. Ary ny zanako tompoko isan'ilay maty sa isan'ilay naratra mafy niditra hopitaly? Ranjakarivo Bruno a, dia sady tsy maty no tsy naratra, saingy ho mafy ny sazy hahazo azy satria sady tratra ambodiomby izy nivarotra zava-mahadomelina no mbola ahiana koa ny ray tsikombakomba namono an'ilay tovovavy namany niara-nifatotra taminy tao amin'ny cellule tao tamin'ny alina izany. Andray re tompoko a! De Bruno zanako ve nahavita an'izany heloka bevava mamoafady ny teneninao izany e? Eny madama, ny zanakao tokoa ary tsy izy irery fa maromaro ihany izy ireo a! Tsy mino izany inspecteur a! Zaza hendry ny fahalalako an'i Bruno zanako. Tezaina tamin'ny finoana izy ary nafofo tsigara raha tsy tiany ka maika fa ho hivarotra rongony. Tsy mino an'izany aho inspecteur a! Ary sao dia mba tsy Bruno zanakao ary madama ilay Bruno ny tananay ato fa asa mety hoe anarana mitovy fotsiny. Sarotra inoana izany ramatoa polisy hoe Bruno zanako nahavita hanao izany asa maloto sy faran'izay ratsy izany a! Andraso kely vetivety ary aloha madama a! Brigadier! Mba ampandrosoy kely aloha ange ilay tovolahy mitondra ny anarana hoe Ranjakasoa Bruno e! Vao nahiditra alina iny izy. Bruno? Neny. Andray anaka. Hay dia tena anao tokoa ilay Bruno lazain'ny polisy fa mpivarotra zava-mahadomelina. Mifona neny a. Mifona ahy e. Indrisy anaka, fa dia nahoana loatra re no dia nanao izany toetra ratsy izany ianao e? Nahoana no namitaka ahy ianao ka? Mba olona antezaina tao amin'ny finoana nefa dia asa maloto raràn'ny lalàna ohatr'izao no atao. Fa inona no tsy vitako taminao na dia izaho irery ara no namelona anao Bruno a. Ah, tena mifona ary neny a. Ah, tena tsy nampoiziko re, mifona ahy e. Tena ny hahafaty ahy mihitsy ny tadiavinao anaka. Tsy nampoiziko ianao no nahavita an'izao tamiko. Malahelo ny foko e. Malahelo aho. Neny, andray marina. Eh, zao ny vokatry ny ditranao ka tsy haina iray intsony izao no tadiavinao vonoina fa hatramin'ny ain-dreninao a. Neny a. Neny, mifona neny a. Mifona fa tsy nampoiziko re. Mifona e. O ry neny ô, neny. Andray marina, tsy mitempo intsony ny fon'i neny e. Dia ho sanatria ve ka ho faty ny reniko e? Tsia. Tsia ry neny a. Neniko e. Neniko re olona. Neniko e. Ety amin'ny fonjan'ny zaza maditra no misy ahy amin'izao fotoana izao. Voaheloka hisazy mandritra ny dimy taona an-tranomaizina aho mantsy vokatry ny fiarahako nivarotra zava-mahadomelina tamin'i Rolf. Tsy nampoiziko mihitsy hoe zava-mahadomelina no nasain'i Rolf noentiko tamin'ny sakaosy tamin'iny sasakalina faran'ny taona iny. Tratra ambodiomby araka ny fitenenana anefa ka tsy nisy azoko nialana mihitsy teo anoloan'ny fitsarana. Ary mbola nanamelohana ahy koa ny nahafatesan'i Carole satria araka ny fitiliana nataon'ny mpitsabo azy dia nahitana poizina ny alikaola nohaniny. Ny tena navesatra indrindra sy tsy tantiko dia ny nahafatesan'i Neny tonga nitsidika teny amin'ny biraon'ny polisy ny iray janoary 2020. Ary raha vao nahita ny faritra menoty dia torana avy hatrany ary tsy miverina intsony Neny. Maty Neny. Maty noho ny ditra sy ny hadalako tao anatin'ny alina iray monja. Raha mba nihaino sy nanaraka ny tenin'i Neny mantsy aho dia tsy ho toy izao mihitsy ny niafarako. Izao sady nafoko ny reniko nahitako masoandro mbola migadra ihany koa. Nenina sisa nitsakotsakona isan'ora isa-minitra isa-tsegondra ety am-ponja. Mba naneho fahendrena ihany aho teo amin'ny androm-piainako rehetra. Nihaino ny teniny iny fa tamin'iny alina iray iny tsy haiko hoe inona loatra ny nanosika tsy nanaiky ny teniny iny. Alina iray namotika ny fiainako manontolo. Alina nangeroka. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ilay alina nangeroka. Nosoratan'i Randriamampihavana Jean Denis. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Le Mec, Fetra Sarobidy, miaraka amin'i Vantsoa, Ny Ravo, Oly ary Salohy. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa.